atao fantatry no finisy toka fa fantatry mefakaiky zany mbola azonao atao nampamon'olona ary ianao nampamon'olona irikiriny ary ianao mbola azonao atao zany mbola azonao atao mitonga any an-danitra mbola azonao ioara reo olona efa mivavaka hatramizay amin'ny fifaliana lehibe ry havana malala no miarabako antsika rehetrarehetra indray androany isika izay mpanaraka ny fandarana andramika izao manaraka ny fitombavako en direct eto amin'ny fandarana ihany koa androany ato anatin'ity sabata masina ity dia fofeny fifaliana ravoravo fofeny fitiavana no andraisanay anareo sy arabanay antsika rehetrarehetra indray androany hanolonanay ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanan'Andriamanitra ny fahatsaran'Andriamanitra indray amintsika mianakavy izay mpanaraka ny fandarana nasambako hoe ianao vao tonga eto dia aza matahotra aza manana ihany fa ampy mizara ho antsika mianakavy ny fahasoavan'Andriamanitra ary raha mandray izahay dia irina ihany koa mba handray ianao na sendra mba mandalo eto fotsiny azy ianao androany atao anatin'ity fandarana ity dia ny angatahanay ary tena ivavahanay amin'Andriamanitra anao manalina dia ny mba ahitanao ihany koa zany hoe herin'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra azo tsapain-tanana, Andriamanitra azo iainana, Andriamanitra tena velona sy mahery, Andriamanitra miasa amin'ny fomba sy takatry ny saina ary Andriamanitra mahagaga. Tsy mitsahatra maneho fahagagana eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainan'ny olona isanandro isanandro. Izany no Andriamanitra tiana ho tsapanao raha sendra mandala eto amin'izao fandarana izao ianao. Antsika mpanaraka ny fandarana moa nandritry ny herinandro dia tsy nisy ny fandarana vavaka fiambelana teto efa nialanay tsiny taminareo ary fantatrareo ny antony ny amin'ny fiovanan-trano ny fifindran-trano izay nisy teo aminay menakavy kely. Isorantsika n'Andriamanitra nefa fa ninona mety fahasahiranana sy ny zavatra natao tao anatin'izany dia afaka manatanteraka fitombavaka tsika androany ary tsy maintsy manatanteraka fitombavaka tsika androany satria ry havana malala tsy mety amintsika raha ny herinandro tsika efa tsy nisy fandaharana tonga koa ny androany mbola hofitainay menakavy kely taty ihany ohatra ny sabata tsy ry havana fa izahay dia tsy maintsy mifampizara aminareo ny fahatsaran'Andriamanitra. Misy aminareo nandalo ady kivikivy tao anatin'ny semaine izay nilalovantsika. Nisy taminareo nandalo aretina mafimafy nisy taminareo tena nandalo ady mihitsy tamin'ny herinandro iny maromaro taminareo ary zavatra tsikaritra nay mivady dia rehefa tsisy ty fandarana ty mandritry ny herinandro dia manao miezaka foana ny devolo mamafy zavatra eo amin'ny fiainanareo eo amin'ny fiainantsika mitondra zavatra satria mety reradraraka mety langatsitsika mety varimbarinana mety tsampiery noho ny tsy fisian'ny fandarana fa androany ry havana malala andaontsika nararoatra horaisitsika eto avokoa ny hery rehetra izay tsy azonao nandritry ny herinandro mety nalahelo ianao be dia be taminareo nalahelo dia efa mesazy aiza ny fandarana tsy nisy ry havana malala. Androany Andriamanitra dia hanonitra ny zavatra rehetra tsy azonao tamin'ny herinandro iny honeran'Andriamanitra androany avokoa. Raha nisy hery tokony raisinao tao anatin'ny fitondro androany Andriamanitra hanonitra ny fitoheny ry havana. Ity andro ity dia andro nataon'Andriamanitra hitsarantsika mba hahafahantsika mandray hery. Tsy mitsahatra fotsiny tsika dia jerijeren'Andriamanitra fotsiny dia
fa tena omen'Andriamanitra herintsika ao anatin'ity sabata ity. Azany mahatonga anay ihany faly izay mahita anareo eto androany. Na dia nandalo ady azy anareo, ndreo ianareo fa tonga eto. Ary zany no fifaliana ho anay, zany no fifaliana ho an'Andriamanitra ihany koa. Dia mahita olona anankiray mbola afaka mitady azy ry havana malala, na ao anatin'ny situation sarotra, na ao anatin'ny fahatsarana, na ny fiadanana, na fifaliana, na ao anatin'ny olana sy ny ady, dia afaka mitady azy zany olona izany. Ary zany no fahasambara, zany no fifaliana Andriamanitra androany dia mahita anao eto. Misaotra an'Andriamanitra raha mbola tonga eto ianao ary mino koa fa faly ianao tonga eto androany. Ifampizara isika, ifampizara ny sosiny tsara ry havana, ifampizara ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fahatsaran'Andriamanitra. Aza matahotra ianao fa raha tonga eto ianao, tsy zavatra ratsy nomenanao eto, tsy ho fendrofendrona akory ianao, tsy famendrofendrona anao ny atongavanao eto androany, fa ero anao, fa nasitrana ho anao. Aleluia. Hitondra fiadanana ho anao, hitondra fahasambarana ho anao. Zany ny tanjona izao fandaharana izao ry havana malala. Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainantsika, ninina lafim-piainana, ninina lafina olana, Andriamanitra hiditra tsehatra ao anatin'ny tokantranontsika ao, eo amin'ny fiainantsika rehetrarehetra. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao ary hitondra mavaka ity fotoana ity. Rehefa tonga eto ihany ianao dia manana ianao fifantohana, fa raha tonga eto ianao nefa tsy mifantoka dia ho tahaka ny lanyandro ihany tsika eto ry havana. Fa raha tonga eto ianao androany, raha tonga eto ianao androany dia manana ianao fifantohana, manana ianao tena hoe ao anatin'ny herinandro tsika vilivily ny saintsika. Misy zavatra foana tokony atao, mitoditodika ny loha, mitoditodika ny saina, ny fotsika miodikodina. Ary na dia androany azy, za teteny aminao fa be dia be ny zavatra tokony ataontsika androany. Betsaka ny zavatra tokony ariany io saintsika io androany. Ary ny olona rehetrarehetra, na dia tsy mitandrina sabata aza ka tsy mivavaka androany, dia misahirana ny olona. Feno ihany ny tontolo androny, misy zavatra tao foana ihany any ivelany any, ankoatra ny mivavaka be dia be zavatra tokony atao. Ary na dia ianao io azy, betsaka ny zavatra tokony ataonao ry havana, ny adidy tokony atao, ny asa tokony atao, ny raharaha tokony atao, tokony arehan'ny sainao avokoa reny. Fa androany hitsahatra tsika ry havana malala, fa na initsika mihitsy ny mitsahatra androany, fa na ininy fotsika sy ny saintsika mihitsy androany nitodika amin'Andriamanitra, hibanjina ny seza fiandrianan'Andriamanitra, hitady an'Andriamanitra. Haleluia. Ary raha tonga eto ianao dia zany ny tanjonao mino amin'izany. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao, hivavakantsika dia ametraka ny fotoana eo am-pelantanan'Andriamanitra. Jehovah-Andriamanitra rainay tsara indrindra sady lehibe no mahery masina indrindra ianao Jehova. Andretsay midera sy manome voninahitra ny anara-masinao Jehovah-Andriamanitra. Mananatra ny anaranao, mitsaoka anao, manatona anao, tsy hainay nanatona anao Andriamanitra. Ary tsy afaka nanatona anao izay raha tsy efa natsoanao tamin'ny fitiavanao Jehovah-Andriamanitra. Andretsay tonga eto anatrehanao amin'ity androany ity Jesosy, mitady anao ny fanahinay, dia hitsahatra ao aminao ny fonay, dia hitsahatra ao aminao Andriamanitra ny sainay, tiana hitsahatra ao aminao avokoa ny safotifoty sy ny tafiotra rehetra eo amin'ny fiainanay. Tiana hitsahatra eto aminao eto Andriamanitra ny momba ilay rehetra Jehovah-Andriamanitra. Tiana hitsahatra Jesosy malala, manatona anao izay amin'ity androany ity. Ianao nefa nilaza hoe makanesa ty, ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana amin'izao ame fitsara. Natsoanao izay dia tonga, nandrehan'izany teny izany izay dia tonga Jehovah-Andriamanitra. Tsy nisalasala manatona anao satria fantatray fa Andriamanitra tsy mandainga ny Andriamanitra. Andriamanitra marina ny Andriamanitra, Andriamanitra tsy tony Andriamanitra, Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra. Manana ny zavatra rehetra izay mety banga eo amin'ny fiainanay tsirairay avy ianao Jehova. Manatona anao izay amin'ity androany ity. Raha misy olona eto mila fenoina ny fiainany dia fenoy, raha misy olona eto mila fampahirezana pahirezy, misy olona eto marary sy trano, misy olona eto Andriamanitra ao anaty ady mafy Jehova,
Ianao nefa laza fa zay angina fenao iady ho anay. Androany Jehovah'Andriamanitra, manatona anao zay tsara iaby reto. Samy manana ny zavatra hoentinay eo anatrehanao. Fa mialohan'izany Jesosy aho, ilainay ny fanatrehanao. Ilainay Jesosy malala ny fanatrehanao eo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Fa zany fanatrehanao zany afaka hitondra anay ho ao amin'ny fahafenonao Jehovah'Andriamanitra. Ny fanatrehanao no afaka hitondra anay Jesosy aho ao anatin'ny fandresena. Ny fanatrehanao no afaka hitondra anay Jehovah'Andriamanitra hanasitrana anay amin'ny androany ity Jehovah'Andriamanitra. Jesosy malala, manatrehanay ianao amin'ny androany ity. Ilainay ianao Jesosy hitoetreto ny ivonay amin'izao fotoana izao. Anatin'ny tokantrano tsirairay avy izay mandray izao fandaharana izao, tononoko any ny fanatrehanao Jesosy aho. Tononoko any Andriamanitra ny fanatrehanao Jehovah'Andriamanitra. Tonononay Jesosy malala, hiditra any amin'ny tsirairay avy. Ena Jesosy. Alleluia. Mila anao zay Jesosy malala. Mila ny fanatrehanao ny fonay Jesosy. Ena Tompo. Toetreo aminy fanatrehana. Tompoano iriny foko. Tompoano iriny foko. Tehibanjina indray ny voninahitra. Tehibanjina indray ny voninahitra. Iankoka eo an-tongotra. Toetreo aminy fanatreana. Tompoano iriny foko e. Samy maniry androany ny fanatrehana Andriamanitra. Inona ilanjaka eo amin'ny fiainana. Alleluia. Tehibanjina indray ny voninahitra. Iakoka tongotra masina ao Jehovah'Andriamanitra. Eo anilanao foana ty
Haleluya. Amen. Jesús. Tatsika rehetra androany araka hitady an'izany fanatrian'Andriamanitra izany rafana malala. Tatsika androany ary hitady an'izany. Hitentsika androany hoe Jesosy any. Tsy fanatriana izan'izany ilaiko androany. Efa nentin'ila fanatrian'olona maro teo amin'ny fiainanao ianao. Miantso olona ianao. Mitady olona ianao, mitady fanampiana, mitady famonjena. Fa androany, ny zavatra ilainao androany dia ny fanatrian'Andriamanitra ry hafana malala. Tianao Jesosy. Tianao Jesosy. Tsika ry havana rehefa ao anatin'ny tokantranontsika dia misy fotoantsika mieritreritra hoe Jesosy manana vinavintsika ato anatin'ny tokantrano any dia hanaingo ny tranontsika. Dia hanaingo ny tokantrano. Dia ao anatin'ny sainao misy zavatra tianao atao. Dia izy ianao hoe mividy an'izao dia ataoko etsy. Ataoko an'izao ty trano ty. Haingoko tahaka an'izao ty asiako voninkazo etsy. Etsy amboariko ohatr'izao. Ry havana malala, tsy ratsy akory izany. Fa izany hoe fandroany tetiteny aminao. Fa ny fanatrian'Andriamanitra ry havana. Ny fanatrian'Andriamanitra no décoration tsara indrindra ho anao androany. Izany no haingo-trano tena tsara indrindra. Aleluia. Rehefa nifindra tao anatin'ity trano hipetrahana ity izay menakavy kely. Dia izany no tombavaka nataoko izaho hoe Jesosy any. Midina ianao. Haingo ny fanatrianao ty trano ty. Haingo hatrany anatin'ny efitra rehetrarehetrany. Any amin'ny efitrano rehetra Jesosy. Ny fanatrianao nytiako décoration. Manendrika nyty trano ty Jehovahandriamanitra. Mialohan'ny hametrahako zavatra maro izay ao anatin'ny saiko. Hapetrako etsy ny zavatra tahaka an'izao. Fa mialohan'izany Andriamanitra. Haingo amin'ny voninahitra ao ny tranoko. Haleluia. Mangatany ianao androany. Jesosy adécoré ny fiainako. Rehefa misy fanatrian'Andriamanitra ny fiainan'ny olona anankiray, ry havana malala, misy voninahitr'Andriamanitra ny fiainan'ny olona anankiray. Tsy maintsy mahafinaritra ry havana, tsy maintsy mamirapiratra, tsy maintsy mahafinaritra, tsy maintsy tsara. Aleluia. Na dia mieritreritra azy ianao hoe tsy misy ninina tao anatin'ny tokantrano. Ohatrany tsy dia meuble lafo vidy, tsy dia décoration lafo vidy, tsy dia le tableau le tena lafo vidy. Ry havana, tsy manino izany. Fa ny zavatra ilainao androany hanaingo ny tokantranonao dia ny fanatrian'Andriamanitra. Afaka hamirapiratra ao anatin'io toerana misy anao io. Tsy maintsy mahafinaritra ny tontolonao ry havana. Na trano bongo no misy anao, na trano kely no misy anao, na anina aiza toerana misy anao. Na mirapiratra tany am-ponja ry havana. Rehefa tany ny voninahitr'Andriamanitra. Na nafaka ny Paul Silas. Na nafaka ny Petera. Hatrany am-ponja na mirapiratra nisy voninahitr'Andriamanitra ny orohoro ny trano. Ny orohoro ry havana malala. Ny trano maizina. Satria nisy voninahitr'Andriamanitra nidina tao anatin'izany trano izany. Ao anatin'ny tokantranonao ao. Afaka mirapiratra ao. Afaka hisy orohoro-tany ao. Afaka hafinaritra ao. Haleluia. Fa feno fanatrian'Andriamanitra ny fiainanao. Androany ianao tenene Jesosy any. Ilaiko ianao. Haleluia. Ilaiko ianao. Ilaiko ny fanatrianao. Hatramin'izay mety nataonao tsinotsino izany. Ozy izy ianao rehefa mivavaka fotsiny ahy dia mety. Rehefa mivavaka fotsiny ahy dia ampy. Tsy ampy ry havana malala. Fa androany mila ampianao ny fivavahanao. Mila ampianao ry havana. Mila ampianao. Mila ampianao. Haleluia. Mila ampianao fanatrian'Andriamanitra ny tontolonao. Tianao Jesosy ry havana malala. Ataontsika rehetrarehetra androany hangataka ny fanatrian'Andriamanitra. Azo atao manaitra anao ny sary izay miseho eo tsy maninona.
afaka mikipy mihitsy ianao androany tsy mijery ny zavatra mandeha eo fa andaontsika androany hitady hoe Jesosy mila fanatrehanao ny fiainako. Jesosy mila fanatrehanao ny fisiko rehetra. Jesosy mila fanatrehanao ny amiko manontolo. Aleluia. Mila fanatrehanao Jesosy eo amin'ny toerana misy anao eo androany. Afaka tetezinao hatrany amin'ny efitranonao raha azonao atao. Tetezina efitrano misy anao. Teteneno hoe Jesosy atao mailapilatra ampianiko ny décoration. Ny décoration ilaiko androany dia ny fanatrehanao. Aleluia. Fenoy an'Andriamanitra ry havana malala ny toerana misy anao. Fenoy an'Andriamanitra ry havana malala ny tokantranonao. Fenoy an Jesosy androany. Fa misy Jesosy afaka tena miditra ao. Misy Jesosy afaka maneho ny voninahiny ao. Misy olona dia manana trano tsara be azy. Tahaka ny anaty fonja ny fiainany. Tahaka ny gadra ihany ny fiainany satria tsy manana fiadarana. Tsy manana fitsarana. Ny trano mahafinaritra. Ny entana lafo vidy. Ny zavatra ao anatiny tsara tarehy. Fa mampalahelo. Tahaka ny miaina any anaty fonja. Tahaka ny miaina any anatina trano maizina. Ry havana malala. Fa androany ao anatin'ny tokantrano io androany afaka isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Afaka isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Haleluia. Tsika angetaeta androany Jesosy say atamiko. Ny herinao sy ny fanatrehanao Jesosy. Ao anatin'izany teniko, ao anatin'izany izany afaka mivavaka tsika rehetrarehetra miteny hoe Jesosy Mangetahetanao indray ao Jesosy. Fenoy ny hery vaovao avy aminao ao. Teokotsin-dray lay oram-batravatra ny fanahinao ao. Fenoy ianao. Tiako ianako anatio. Zay rehetra tsy azy aminao. Zay rehetra tsy azy aminao. Tiako anjakanao Jesosy. Zay rehetra mba sy ao anatiko ao. Ny hoaviko sy zay takona mitio rehetra. Tiako anjakanao. Datsika rehetra iarena mavelo tsay arotsay. Arotsay amitio rierina. Umewepa vaova. Atapako fanachao. Fanachema. Apaitao Jesosy. Ipunanitao. Tele piano. Hallelujah. Jesosy wantakawa. Hallelujah. Sabi maganda kang drona sa Canada man siyang kailan. Amen na Jesus yo. Hallelujah. Manikaeka now. Manikaeka now. Fenoy ni heri vaovao avy aminao ao. Teokotsin-dray lay oram-batravatra ny fanahinao ao. Fenoy ianao. Lesorana anatinao. Zay rehetra tsy tamboleny tena n'Andriamanitra. Zay hitrinao azy ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Tiako ianao anaty Jesosy amtiako anjakanao ny fiainana. Sy ao anatiko ao. Ny hoaviko sy zay takona mitio rehetra. Tiako anjakanao. Amen.
Andriamanitra. Ataovy matsapa ny fonay Jehovah Andriamanitra. Ataovy mahita ny fiainanay Jehovah Andriamanitra. Ny tontolonay sy ny manodidina anay rehetra Jesosy ataovy mahita zany faratrehanao zany Jesosy. Zay Jesosy te hanana fiainana mahafinaritra. Zay Jesosy te hanana fiainana milamina Jesosy. Te hanana fiainana tsy misy ahiahy, tsy misy tahotra zay Jesosy eo. Fa tsisy afaka hanananay an'izany afa-tsy ao aminao. Samy maniry an'izany ake Jesosy ny olona. Samy manana ny fomba entiny hananana fiainana mahafinaritra Jesosy. Fa ny mampalahelo tsy misy an'izany afa-tsy ao aminao. Mitady anakafa ny olona, mikaroka ny olona fa tsy mety mahita satria tsy mety mahita anao ege Jesosy. Satria tsy mety mifanena aminao, satria tsy mety miona aminao. Fa amin'ny fotoana Andriamanitra miona aminao Jesosy. Misy ny fanatrehanao Jesosy. Amen Tompo. Tianay mifeno an'izany ny fiainanay androany. Atao anaty zao sabaty zao Jehovah Andriamanitra. Feno ianao zay Jesosy. Feno ianao zay Jesosy malala. Ilainay ianao Jesosy. Ilainay ianao Jesosy. Samy isika rehetrarehetra androany miteny Jesosy midiny eto amiko ianao. Midiny eto amiko ianao fa milanao amiko. Jesosy rehetra tsy namboleny tananao eo amin'ny fiainako. Amboary Jesosy malala. Amboary ny fiainako Jesosy. Fa mila ny fanatrehanao. Amen Tompo. Aoka zay rehetra tonga eto Andriamanitra. Zay rehetra tonga eto Jesosy. Na sendra mandalo eto Jesosy. Mitady anao. Dia ahitanao zay Jesosy. Tsy iso diso fanantenana eto Jehovah Andriamanitra. Fa samy andray. Samy antsapa Jesosy. Amen Jesosy. Amen Jesosy malala. Amen Semua rehetra ao amiko ao. Tem tanta fanatianao zay Jesosy. Itokanao. Eo amin'ny fanatianao. Fanatrehanao. Hallelujah. Eo amin'ny fanelanao ny fanahy. Eo naterahako indray. Naterahako indray. Eo amin'ny fanatianao. Mino fanatrehanao. Juda wakapautana. Kasiwa kay pagkalala. Maway nung salino. Buda ang pamarina na sa Diyos. Sigareta sa pumarecha. Yo,
Azonao atao tolom-bavaka izany androany Jesosy aho. Te-toeranao ny fokotry ny fanahiko fa eo anilanao ny mahatsara Jesosy aho. Eo anilanao ny mety amiko Jesosy malala. Ninona mety fivaovan'ny fiainana ry havana. Ninona zavatra mety miovaova eo amin'ny fiainanao ry havana malala. Tsaroko ry havana feno 15 taona tamin'ny 17 teo. Ny nandraisanay an Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainanay manokana. Nahatonga anay nanompo an'Andriamanitra tahaka an'izao hitanao zao. Tahaka an'izao ahitanao anay izao isanandro zao. Ary rehefa tonga izany andro izany dia voakasika ny fo, tena feno ny fo ry havana malala. Na tsara ny zavatra rehetra tao anatin'izay 15 taona izay tsy ny rehetra fa betsaka ny tsarona satria be loatra ny zavatra efa niainana tao anatin'izany. Fa izay rehetra notsarovana manokana ry havana dia nakasika avokoa. Tena niovaova ny fiainana. Tena nisy fikarana dia tena nisy fidinana. Tena nisy zavatra mafy. Fa be dia be koa nefa ny zavatra mora. Ry havana malala. Teniko foana manao hoe ny olona anankiray raha hiverin-dalana dia safidiny izany. Izy no te hiverin-dalana ry havana malala. Tsy misy mihitsy olona anankiray miverin-dalana ka hanome tsiny an'Andriamanitra hoe Andriamanitra, ianao mihitsy ny nampiverin-dalana anahy. Fa ny mifanohitra amin'izany nataon'Andriamanitra dia nanosika ny olona foana androso. Ny olana misy, ny ady misy, ry havana malala. Fa Andriamanitra koa tena misy. Ary Andriamanitra tena manamarina ny teniny, manatanteraka ny teniny, arabaky teny amin'izay matoky azy, amin'izay mitady azy, amin'izay tia azy. Alleluia. Tsy fantatry firy taona izay ianao nanompo an'Andriamanitra. Oviana ianao nanomboka anandray an Jesosy. Fiainana miovaova impiry izay no hitanao rehefa nanomboka nivavaka ianao. Ady firy izay no lalovanao hatramin'ny ianao vita batisy. Inona avy ny zavatra efa niainanao tao anatin'izany. Fa ny zavatra azoko antoka matoa ianao mbola eto. Dia satria tsotra ihany ny antony, tanànakavalana ny fahamarinana no tantananao. Nisy tanàna mahery nombanao tao. Nisy fitiavana mafana sy mivaivay. Nahatsiaranao isanandro tao. Mahatonga anao mbola io ry havana malala. Tianao ange Jesosy. Mandra-pahoviana ianao ny hanompo azy. Hatraiza ny fetra hanomponao azy. Fa ny anay manokana ry havana malala. Iteny indray izay androany hoe Jesosy malala. Tsisy ampisaraka anay aminao. Tsisy asaraka anay aminao. Halleluja. Jesosy. Tsika rehetra many iteny hoe Jesosy. Ianao rano fidy. Ianao rano fidy. Dia niovagny ny fiainako e. Niovagny fiainako. Iteny mihitsy aho hoe tsy miova ny fiainako. Tsapaka ny iteny aho e. Tsapaka ny iteny aho Jesosy tsy miovana ny fiainako. Fa tena niova ny fiainako. Halleluja. Efa nanatiovana. Efa nanatiovana. Efa lasiro talo. Ianao rano fidy. Nofidin'Andriamanitra ianao io. Fian'Andriamanitra ovay io fiainanao io. Halleluja. Nilasanao taloha. Efa avoinao tsara ankehitriny. Nirasonao Jesosy malala. Efa nanatiovanao izao tena halleluja. Ankehitriny olo vaovao. Efa
Bisaragatsika tupo otsinise Hallelujah Sayalecha tupo anotsinisi fecha Ipokumantolo Hallelujah Isalecha mumba Atuchana Bisaragatsika tupo otsinise Hallelujah Ulatuni ubaten Ulatuni ubaten Ulatuni Hallelujah Adorate Fena kunyuve Relasa kwa Jesus Bulan dia sudah saya Yesusnya doanya. Bulan dia sudah saya. Lasa tima be full tona Jesus malala. Raja dia nam tona saya. Tona na yang so Jesus. Bola kel san Jesus ya. Bola tam tona na desa na yana wakur. Jesus malala. Famsotana wane fsesiti. Na tekelas santima be full ton zany. Petsakan zavatra hitanay tao aminao. Petsakan zavatra tsapanay tao aminao. Petsakan fandresena hitanay Jesosy.
nanandalo azy zay teo foana ianao misaotra fa nanosika anay androso ianao misaotra fa tsy niandrikendry-tohananay ianao akory ka hoe rehefa nisy tsy nentina ataonay dia natosika eo zay ary narinao navelanao amisaotra anao fa mbola nanarina anay foana ianao sady Jesosy mivavaka ho an'ireto olona rehetrarehetra androany izay olona mbola vao manomboka miaraka aminao indrindraindrindra Jesosy malala ataovy mahery Jesosy ataovy mahery lehilahy mahery sy vehivavy mahery Jesosy malala ataovy tena hoe olona matanjaka raha-panahy azavelanao mora kivy ny fiainana azavelanao mora imonomonina na mora hiteny foana hoe hiverin-dalana Jesosy fa ampaherery isan'andro anaraka ny dianay izy ireo mihoatra lavitra noho izany mihitsy aza Jesosy raha mbola tsy tonga eny amin'irao ny lanitra ianao ho be ihany koa ny zava-bitan'izy ireo Andriamanitra mihoatra lavitra noho izay mihitsy aza Jesosy eo mena tompo ianao hitahiry anay ianao hiazona anay tsaray avy afantatra efa ao ambadiky ny fijoroanay Jesosy manana satroboninahitra ndraindrainy tsaray avy reto manana satroboninahitra Jesosy ary satroboninahitra tsy nataony tanan'olombelona Andriamanitra fa ny tananao mahery mihitsy nanamboatra amin'izany zany ange Jesosy no hijoroanay zany ange Jesosy no mahatonga anay mbola tsy kivy Jesosy malala satria fantatray fa ao ambadika izao azakazaka ataonay izao Jesosy ao ambadika izao zavatra trehanay izao Jesosy malalako dia manana satroboninahitra izay Jesosy malala androany Andriamanitra apetraka eo am-pelantananao indray toy ny fiainanay Jesosy apetraka eo am-pelantananao indray Jesosy ny 5 taona manaraka mba mbola tsy ho avy ianao Jesosy malala ataovy Jesosy aza atao latsaka noho ny amin'izay nitantananao anay nandritra an'izay taona lasa zay no hitantananao anay Jesosy malala petraka aminao Jesosy ny fiainanay manontolo ianao ny tantana ianao ny vimbina reto mpiara-miazakazaka aminay reto Jesosy ireto mpiara-miazakazaka aminay reto Jesosy malala azavelanao reraka izy ireo omehoery isan'andro izy ireo ndraindray mety tsy vitanay ny mampahery ndraindray mety samy sahirana Jesosy fa androany Andriamanitra angatahako ianao sy ny tanamaherinao hitantana an'izy ireo angatahako Andriamanitra ny herin'ny fahasoavanao omban'izy ireo halleluja angatahako Jesosy malala ny fitiavanao tsy saraka amin'izy ireo arotsarony foana fa Andriamanitra fitiavana ianao tsy Andriamanitra mpamono tsy Andriamanitra mpampizay tsy Andriamanitra mpampahory fa Andriamanitra fitiavana ianao Jehovah Andriamanitra za Jesosy androany mivavaka ho an'ny sambatan'olona misy olona eto Andriamanitra marary misy olona eto Andriamanitra ao anaty ady amin'izao fotoan'izao Jesosy magataka aminao any amoahanao zany olona zany ao anaty ady ao anatin'ity sabata ity Jesosy magataka aminao Jehovah Andriamanitra ny ampandresenao ny tsirairay avy ampandresenao ny sambatan'olona ampandresenao Jesosy ny ady ny tsirairay avy zay tonga eto androany Jesosy malala apandreseo Jesosy fantatra fa ao anatin'izao ady izao dia tsy
Tsy mamelana io irerenao. Tehirizo amin'ny sandro maherinao izay Jesosy. Tehirizo amin'ny tanam-pitiavanao izay Jesosy. Amen, Jesosy malala.
satroboninahitra ny tehirizina manao. Satroboninahitra tsy natao tanana, tsy tanan'olombelona nanamboatra an'izany fa tanan'Andriamanitra ry havana. Jesosy nanamboatra an'izany. Aleloia. Aza kivy ianao, aza reraka, fa andao tohizantsika foana ny azakazaka ry havana. Tsy maintsy misy farany io, tsy maintsy misy fetrany io. Aleloia. Fa ny ataonao androany, Andriamanitra hitahiry. Jesosy tsy tsahatra ny hanamboatra, Jesosy tsy tsahatra ny havana malala, hikarakara ny toerana hivatananao, fa ianao koa tsy tsahatra ny hitahiry. Aleloia. Ilay tononkira hoe arovy aho tsy hopotraka ozy izy, hifikitra aminao. Aleloia. Ny tena marina tsy haintsika ny mifikitra amin'Andriamanitra ry havana malala, fa ny ataonao fotsiny dia zao: ataovy izay amikira ny tanan'Andriamanitra anao, ataovy izay hitazoma ny tanan'Andriamanitra anao. Aleloia. Ataovy izay hatonga anao tsy hiala eo an-tanan'Andriamanitra. Ataovy ny sitrapony, arao izay mety aminy, esory ny fahalotona, esory ny fahavetavetana sy ny tsy fahamarinana rehetra ry havana malala. Dia ho hitanao fa Andriamanitra mihitsy ny hamikitra anao. Na dia tsy teny akory ary ianao hoe Jesosy atazomy aho, Andriamanitra nanapa-kevitra hitazona anao eo, ary izy dia efa miteny fa tsisy marombaka izay ao am-pelantanany. Aleloia. Mba mino an'izany ianao, izao fotoam-bavaka izao ry havana malala, fotoam-bavaka tena mahagaga, fa tena andraisantsika hery. Izay manokana ty atokantrano aty rehefa tonga ny sabato ohatran'izao dia tsy tahaka ny andro rehetra ry havana malala. Rehefa nivavaka tamin'ny maraina dia izao no niteneniko hoe Jesosy, Andriamanitra tena misaotra anao fa nisoratana tao anatin'ny dity 10 mihitsy ny andro sabata, nataonao tao anatin'ny dity 4 mihitsy ny andro sabata, fa tsy nitenenina fotsiny hoe tokony mba ho tandremana na hoe aleo mba tandremana na hoe tsaratsara na tandremana, fa nosoratan'Andriamanitra tao anatin'ny dity mba hahafahako tena tsy maintsy mitandrina anio andro. Ry havana malala, misy fotoantsika mandeha makany amin'ny dokotera rehefa marary. Rehefa makany amin'ny dokotera ianao dia men'ny dokotera ordonnance ianao hoe ity ny zavatra vidinao. Dia mahagaga fa rehefa manomboka mihinana ilay fanafody ianao, manaraka tsara, jerenao isan'andro mihitsy, vakianao tsara mihitsy ny ordonnance, impiry moa ty, maraina dia atoandro hariva, firy isan'andro no hoanina dia arahanao an-tsaka ny sy andavany. Dia ny zavatra mahafinaritra rehefa mihinana an'iny ianao dia henonao mihitsy ny vatanao, renao any anatin'ny vatanao any mihitsy. Rehefa marary ianao manakotsako ianao dia mihinana doliprane ianao dia renao mihitsy hoe tena miala ilay manakotsako dia maivana ny vatanao. Fa ny andro sabata ry havana ordonnance an'Andriamanitra, ordonnance nosoratan'Andriamanitra tao anatin'ny didiny io. Ary rehefa nosoratan'Andriamanitra tao io dia ny zavatra mahagaga rehefa manaraka an'io ny olona dia tsy ny vatan'ny olona ihany ny salama, tsy ny aretina ihany ny sitrana, fa hatrany anatin'ny fanahy, hatrany anatin'ny saina, anatin'ny fo, ny tontolo-piainan'ny olona rehetra sitrana avokoa. Hatrany anatin'ny tontolo tsy hitan'ny maso any ange ry havana malala, misy falaratsy any, miasa te hamonika ny fiainan'ny olona, te handrava ny fiainan'ny olona, te hanala ny fiadanan'ny olona. Fa mahavariana ry havana malala, fa rehefa mitandrina ny ordonnance an'Andriamanitra ianao, mijery tsara ianao dia manaraka tsara ny ordonnance nosoratan'Andriamanitra dia sitrana avokoa ohatrany amin'ny tontolo tsy hitan'ny masonao any. Misy fahavaloresana anatin'ny tontolo tsy hita maso any, misy aretina sitrana, ny fanahinao mitsahatra ny fonao maivana,
ny sainao maiva ry havana malala mahavariana nge rehefa ny eo andro za ry havana malala tena misaotra an'Andriamanitra za tena teneniko anao fa raha ny zavatra tokony ataoko androany be dehibe ary tena telo ny fotoana ohatrany hoe tokony tsy afaka hitandrina andro sabata mihitsy na ny tena marina hoe tsisy ty mbola tokony atao fa soa ihany fa nisoratan'Andriamanitra tao anatin'ny didiny tandremo mahatsiarovo dia tandrina androany ary tena reko fa soa ihany afa mitandrina n'izany dravana sitrana avokoa ny anatin'ny saiko sy ny fanahy ny fo ny vatana reradreraka afaka daholo ny havana malala fitiavana nge Andriamanitra nefa re ny olona tsy mety matsapa raha tonga eto ianao androany mitandrina andro sabata ianao io raha sendra mandalo eto ianao toy ianao hoe ohatry mahafinaritra anazy amin'ny fotoana mavaka izany ohatry ny tiako izany iry izany dia fatary fa mitandrina andro sabata ianao raha matsapa voakasika ianao mitandrina sabata ianao halleloia fa finaretan'izany fifalian'izany za androany teteny aminao manana ny anjaranao amin'i Jesosy ianao manana anjara ao amin'i Jesosy tsika rehetrarehetrarehetra ry havana ary Andriamanitra rehefa amin'ny andro sabata ohatry izao dia tahaka ny manana mofo be dehibe izy ny an-tanana eny tahaka manana gâteau be dehibe izy ny an-tanana eny dia mizara ho an'izay olona tonga eo dia ianao tsy maintsy mahazo tsy maintsy manana ianao halleloia belohany idirantsika amin'ny fiderana dia ndeha ataontsika ty raha mahafinaritra ty androany io faorianao mandinona mizay famenara aloha ianao famenara aza merikerikety sero zany ianao merikerikety sero fa itokiso amin'ny fo amen Jesosy mitombotsika nete marina ambananao azo ampakarina esuri avoko izay rehetra mety loto amin'ny fo samy fiainako halleluia mitombombola miandrana sarubana niranumasunau citana pamirutaka sarubi ni fai masajui nagetakuna zuma misiani
Nitapungula miajana Nisititayana Ramanaikanao Eusuluni baba Seresha mubana Nitapungula miajana Nisititayana Ramanaikanao Eusuluni baba Seresha mubana Ramanaikanao Eusuluni baba Seresha mubana Halleluja. Solony vaovao. Halleluja. Hoe ny ten'Andriamanitra hoe ny sinoditra tota va afaka asiana divay vaovao? Raha sinoditra tota no asiana divay vaovao ny ten'Andriamanitra dia ho tritra ihany izany siny izany. Fa ny sinoditra vaovao no asiana divay vaovao. Halleluja. Rehefa vaovao ny fonao, vaovao ny fiainanao dia Andriamanitra tena manisy divay vaovao. Manisy tsirona ny fiainanao io. Misy fiainan'olona angely afana tena raha jerena ohatran'ny mahafinaritra be nefa tsisy tsirony. Hitanao ohatran'ny sakafo. Ny sakafo na dia maro loko taky ny ahoana aza dia misy karazana sakafo be dia be io. Tena hoe fijerinao an'izy matsiro, tena jerena izy ianao dia matsiro izany sakafo izany kosa aloha satria masonao no mijery. Fa rehefa tsisy sira ilay sakafo ka tena hohanina dia mahatsapa tsisy tsirony. Alevana tena tsy mba tia sakafo tsisy sira. Ratsy be na hena ohatran'ny medimedy tsara be ary na legioma karazana loko be dia be na inona zavatra ka tsisy sira. Dia mijery an'iny fotsiny ny mahafinaritra. Fa mihinana an'iny tena tsisy tsirony tena tonga dia kivy ratsy ianao dia diso fanantenana be hoe izany ve ilay sakafo tsara be teo ny tarehany. Fa misy fiainan'olona ohatr'izany. Raha jerena ivelana ohatran'ny mahafinaritra be, ohatran'ny maro loko, ohatran'ny tena en couleur be mihitsy. Fa mampalahelo rehefa tena andramana, rehefa tena jerena akaiky dia aikay matsatso. Fa Andriamanitra rehefa namalala tena manisy tsiro no fiainanao izy. Na zavatra ohatran'ny ratsy be koa ary ny paozin'iny, ohatran'ny hena ohatran'ny fotsifotsy be fotsiny eo, ohatran'ny akoho ohatran'ny fotsifotsy be fotsiny eo. Fa asio sira nge dia hohanina hamatsiro iny rehefa namalala. Ohatran'ny karaoty fotsiny ny hitanao eo dia asio sira, asio vinaigre kely hamatsiro iny. Halleluja. Ohatr'izany ny fiainantsika ao amin'Andriamanitra. Izany angely avy na Jesosy ozy Jesosy hoe ianareo ny fanasiny tany. Jesosy dia fanasina. Ny kristianina dia fanasina tahaka an'i Jesosy, manisy tsirony. Halleluja. Ny fiainan'ny olona izay manatona azy. Tianao Jesosy hiditra anaty fiderahantsika amin'izao fotoana izao. Halleluja. Mino fanaherintsika tao anatin'izay fotoana fiankohana ny rahantsika teto izay dia hideran'Andriamanitra arintsika. Sady miseho eto izay mivady indraindray miseho hoe ankizy ao anaty Zoom ihany koa miaraka amin'ny hideran'Andriamanitra miaraka amintsika, tsika rehetrarehetra hideran'Andriamanitra amin'ity androany ity. Lasa arintsika. So
Itaony delan'andriamanitra anankiza atao anaty izay maresitsika misy eo daholo zareo rehefa avy eo alleloia andao atsika ataontsika tira anankiray ity dia miaraka amin'ny ankizy anaty izay maresitsika androany hiara-mandihy izay hoe ny fahalalana anaty tokantrano any samy miaraka aminay daholo miara-mandihy aminay fifaliana ny andro androany azagaga raha samy mananao vao tonga eto izy anao inona koa reto mandihindihy reto deran'andriamanitra anao fa tsy mandihindihy alleloia anao aridera aminay fa mihitsana amin'ny tany ny aretina sy ny olana ao anaty fiderana va ny fatorana amin'ny aran'i Jesosy hiara-ideran'andriamanitra tsika miaraka amin'ny ankizy atao anaty izay maresy lasa arytsika amin'izao fotoana Fatinano videramasi Amfimpinano ankarazana Isika rehetra no milarisana Ideramafira Amteatanana eo politika Anao seu faniraisity Ia na masi, isika rehetra no tompony
antsika rehetrarehetra tsisy miara mifaly nagakahira aminay miara midera aminay eo arytsika manana droit angataka-hira anankiroa tsika amin'izao fotoana zao tsika rehetrarehetra zay mpanaraka raha misy aminareo manana hira angatahana hira mihetsiketsika hira fiderana raha vo hira malefalefaka mantsy dia tsy tanteraka ao amin'le ohatry ny Davida nanary lamba mihitsy fiderana natao tamin'izany afaka mangataka hira ary nareo zay hira anankiroa tafiditra voalohany fiderana natao tsika eto amin'izao fotoana izao ao ary misy mandefa lien ve zany sa iny io eto amin'ny tsy any amin'ny MP nareo mandefa an'le fangatahana hira fa eto amin'ny live aniry fahazavana mandefa ohatrany tsy fantatra le izy izy tsy fantatra lien ve sa titrana hira ny tena tsara ny fahazavana dia alefatsika ny hira andizatsika iarahantsika mifaly eo ary tsika mbola tsy tonga ny fangatahana hira zay mahatafiditra hira voalohany anankiroa dia zay no alefatsika androany metsika fahafapo ny vahiny ny vaovao raha ohatra tsisy nangataka dia alefatsika ary eo ary zy hira ataony mampioneo ary fa tsisy nangataka eny ary lasarytsika raha tsisy nangataka ny andriandriany zay fa tsisy dia tena tsy nisy eo ary eny ary misy manaly tadiody very tadiondry fiderana mandravasakana reo zany reo zany eny ary ao ary tadiondry very tonga ingana anankiroa tampoka le izy lasarytsika kodenela nangataka an'iny teo eny ary lasarytsika ao ary Sana usau Jesusi Aiku ditani tipa kamuti Aiku ditani tipa kamuti Simanginunda simikarama Simanginunda simikarama Umarutinya dusisa daisaku haswa vamparahati Ojelayu Ojela Cisella dentro ya vale Itiawe Iragua Itiamu Iragua Biasa nawa Ukaitia mirau Upanupuna wa Ukaitia Anya itu ritenya nesamu Anya itu ritenya ada itu tenis melawani wa kemarin nanti eo Mariana Tiana ada kana tansika ankana tansika mbokotandao Sijakufatsidena mazutu okavolonte nanga tankata kita sertu awa Lensaba Nasıl bir wani Sambela bela nuku Marutu tani maburi Marutu tani maburi Ay mandenira alaisiana bavi Ay mandenira alaisiana bavi Bila pana bina kamu futena Umeuwa ini fadena Selina Bosoantika Wata Santa Bila pana bina Bosoane kamu futena Umeuwa ini fadena ada kan tik namunaka Itiawe Jena Itiamu Iragua Maka stay kapitil Jena Hallelujah Upanupuna wa ukaitia mira Anya itu ritenya nesamu Sandara
Fatsidena, mazutu wauka Volontaire guida, Sijabu fatsidena, mazutu wauka Sanno volontaire a te soffare. Eva, io mi alla Madagascar camerastica. Iduri tenya inirehecha. Alleluia. Sei mino na batisa uvunzena. Evale. Iduri tenya inirehecha. Sei mino na batisa uvunzena. Sei timino uwa eduka. Sei timino uwa eduka. Alleluia. Amara kwani sai. Uvulani kwani sai. Evalina Iya sana Madagascar. Sidadi mutibe Itia mwadi Upia sana we Sidadi mutibe Itia mwadi Upia sana we Sidadi mutibe Itia mwadi Upia sana we Alleluia. Mahafinaritra le hira. Misaotra raha vavoko Daniela tika tamin'izay hira izay a. Mahafinaritra be a. Hira farany ary namarana antsika amin'ny fiderana sahany a. Na dia sarotra aza niaraka. Mbola eo koa ny toriteny izay henoantsika rehefa avy eo a. Dia anao fiderana farany ary tsika iarahantsika amin'ny faly a. Ity hira ity fiderana mandravasakana. Izay eo ary manita hoe faraparantsika rehetrarehetra. Halleluia. lasa ary tsika. Eo a. Ila viterana, chimchamba, tenedanga.
daholo zareo le avy nideran'Andriamanitra teo a dia voninahitra an'Andriamanitra irery ihany a mino fa naheritsika tao anatin'ny fotoana izay niarahana teo a mino fa nampahirantsika ny fotoana rehetra teo ary mino fa raha nisy any tany aminao tany a dia nihitsana tao anatin'ny fotoana androany mbola tsapy anefa izay za matahotra ianao fa tsy mialento ianao androany raha tsy feno a raha tsy voky a raha tsy tena ampisakafo tsara dia misaotra anao anefa naharitra tao anatin'izay fiderana sankofan'izay a hitra anatin'ny ten'Andriamanitra tsika rehefa avy eo raisy ny baiboly a mangala toerana tsara fa ihany ten'Andriamanitra tsika rehefa avy eo hiaraka mpanompon'Andriamanitra manasa anao raha mbola misy ihany ny zavatra azonao ampandeferina dia ampandefery alleloia fa tsara be a raha maharitra ny farany ianao ary ny ten'Andriamanitra tena vetikanina ho antsika eto fa nyraisintsika rehetrarehetra teo a dia entré avokoa dia makasitraka antsika rehetrarehetra tao anatin'izay fotoan'izay a voninahitra n'Andriamanitra alleloia amen alleloia tahiny Jesosy daholo tsika rehetrarehetra faly be indray a fakahita amintsika eto amin'ity androany ity hivavaka avy hatrany tsika ho an'ny toriteny ary na tonga eto ianao dia mangatany mihitsy ianao androany hoe Jesosy a za Jesosy a mba maniry ahitanao a mba maniry androany tena voakasika ao tananao Jesosy ikasika hatrany anatin'ny fonay androany tena angatahantsika mihitsy tena hoe tanan'Andriamanitra mihitsy ametraka anatin'ny fotsika tsirairay avy tsy mba taka ny voafafy fa taka ny voninkazo afindra amin'ity androany ity ho aletika hatramin'ny fakany mba haniry a amoa avy zato eny anatin'ny fotsika ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoan'izao hivavaka tsika amin'izao fotoan'izao Jesosy malalo misaotra anao satria ny fahasoavanao dia tafavoreto indray zay a tafavoreto indray zay tsirairay avy reto iain'ny feo anao amin'ity androany ity Jesosy a meteza anao hamangy ny fonay meteza anao hikasika anay ny tananao mahery a nametraka ny teny aty anatin'ny aty ambavanay tsirairay avy toy aty ambavako ny teninao Jesosy ary ko ataovy any am-pon'ny olona ihany koa dia tsisy ho very tsisy ho latsaka na dia litera ray aza amin'ity androany ity Jesosy malalo ao miandrandranao zahay tsy zano hiteny eto androany tsy avy amiko fitaovana fotsiny ihany a fa mifanahinao masina kosa fanahinao masina Jesosy no hiasa amin'ny fomba izay tsy takatry ny sainay dia miasa Jesosy a mitenena Jesosy a fa voninkiana anao zay ny fanatrehana ratsy rehetra ny devoly sy ny satana sy ny firongony tsy manan-kery tsy manam-pahefana any amin'ngelona izao fotoana izao fa zay tsy maintsy mahery a zay tsy maintsy mandroso a zay tsy maintsy mitombo manao Jesosy ny voninahitra hatramin'izay dia ho mandrakizay a halleloia amen anao ira reno atsika idirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra adolontsika anao ira anankiray a fiderana iarahantsika amin'ny faly ao anatrehan'Andriamanitra raisitsika amin'ny fifaliana ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity a mariavana malala andao ary a isika tsirairay avy miara mifaly aminay nareo eto miara mideran'Andriamanitra aminay nareo eto any tokantrano any eo azy Sama tahu gawe wanina no, aku yang lalu
an'Andriamanitra tsika sotrany Jesosy tsika ry amin'ny fotoanandroany afahantsika mioneto indray amin'izao fotoanan'io zao de matoky sy mino fa ampahery anao indray ny toriteny ny fiarahantsika eto amin'ity androany ity satria zava-dehibe ny fotoana afahantsika mioneto amin'ity androany ity miarabantsika rehetra zay hitra trantso eto za mino ary resy lahatra fa tsy mahatiantoka ianao raha tonga eto halleloia de falybe zay miona aminao eto androany fa isorantsika an'Andriamanitra de tena hoe tonga amin'ny fotoana ny Andriamanitra raha niala tany amin'ny toerana nisy anay zay tamin'ny herinandro tahaka izao de tonga eto amin'ny toerana vaovao eto indray tsika mety eto mihitsy ary nisy anatsika an' Jesosy tsy fantatsika zany de raha eo amin'ny 2 herinandro no fetrany tenen'ny opérateur hoe iverenan'ny connexion de zay tsy nitataina hoe Jesosy fantatrao ny filanay ny connexion tsy nisy fandalantsika tamin'iny herinandro satria sady mbola tsy nisy connexion tonga tato aminay no mbola tsy vita ny fandaminana isan-karazany tsy mora moa zany mifindra trano zany de saona an'Andriamanitra nefa fa omaly satria fantatr'Andriamanitra ny androny fantatr'Andriamanitra ny mampangitahitantsika n'ity andro sabata ity de omaly efa hariva be efa amin'ny 7 hariva vao miverina soma tsara tamin'loany ny connexion tato aminay mino fa maheno tsara nareo ny tokantrano any mahita tsara de zay ny zava-dehibe ka de faly miaravantsika rehetrarehetra lasa zay ny fahasahiranana rehetrarehetra de efa iomakomana am'izay tsika ny amin'ny ankarazantsika ny Paska mialohan'ny Paska tsika nefa de mbola natateraka tsika séminaire anankiray izay ohatra tsika ao anatin'ny andro vitsivitsy takantsika tamin'ny herinandro tamin'ny heritaona ihany tamin'ny 2020 na 2019 nanao ny etsika Jordan Gilgal isika etsika mavaka mba ho tanteraka somatsara izany fotoana izany apetrakantsika amin'Andriamanitra mirabantsika rehetrarehetra raha Antony Irina Betina Samina Mama Valtina Ando Andry Tina Rakoto Arzaka sy rehetrarehetra nareo izay tonga rehetrarehetra Soameva tsara be le fond ohatra ny vonjomaika angamby io fa hitantsika ihany najantsika amin'io hitantsika ihany zandamina anazy fa mbola anatin'ny amehana moa tsika tsy ara-pahasalamana kory fa amehana ara-potoana de Andriamanitra ny anavoninahitra atsika fa de zay eo moa zany de efa maraka ny tena mampinoto anaty fitaliana fotoana fa de Jesosy ny tena décoration zao fandarantsika zao ny fanatrehan'Andriamanitra ka de mazaho hery tombo fahasoavana isika rehetrarehetra tsy akanavaka halleloia iano tena iamaky ten'Andriamanitra avy hatrany ary tsika ijery ny fomba fitantanan'Andriamanitra ny fiainantsika sy ny fomba fitahin'Andriamanitra ny fiainantsika sy ny fomba hitehirizan'Andriamanitra atsika fantatritsika moa fa Andriamanitra de tena tiantsika halleloia ary rehefa tena tiantsika Andriamanitra raha avana malala de satrin'Andriamanitra ahitatsika eo ny tanjon'Andriamanitra zany na inona zavatra mitranga de ao ambadiky ny zavatra hitondran'Andriamanitra atsika de tanjona anankiray ny ahatonga antsika ho tafatsoro raha tahin'Andriamanitra ianao de satria tian'Andriamanitra ho hitanao fa tsy mahafatiantoka ny manompo azy ary raha zay fitahina sy fahasoavana ny tediavinao tompon'izany ny Andriamanitsika mpahery anao ary raha ohatra indray hoe mandalo ady tsika de tadidio fa ao ambadiky zany mbola tian'Andriamanitra ho hitanao fa raha mandalo ady ianao tsy misy anafaka anao anatin'izany afa-tsy Andriamanitra ihany halleloia de ho tahin'Andriamanitra ne isika rehetrarehetra fa ijery fomba fitantanan'Andriamanitra hafa indray tsika amin'ity androany ity amaky ten'Andriamanitra atsika ao amin'ny bokin'ny Samuela faharoa toko faraika amby roapolo halleloia Samuela faharoa toko faraika amby roapolo andininy fa 5:10 hatramin'ny fa 2:20 no vakitsika amin'ity androany ity amin'ny anaran'i Jesosy ny soramany de hoe niherim-pon'ny mpiadin'i Davida raha niady tamin'ny Filistina niherim-pon'ny mpiadin'i Davida raha niady tamin'ny Filistina andininy fa 5:10 amin'ny anaran'i Jesosy ary niady indray ny Filistina sy ny Israely hoe indray de
ina moa tiantena am'zany efa niady tany aloha tany de mbola mamondray tsy indre mandeha mamy zay raha angamanao an'iny de mbola resindray tsy indre mandeha resy izy tamin'iny efa faharesena tsy fantatra ntsony hoe fampiry fa raha tonga tena andriamanitra hoe de niady indray ny filistina sy ny israely zany hoe efa nisy ady tany aloha tany ary fantatsika zay ady zay a fa niady nalaza indrindra ny zanak'israely sy ny filistina de niady ny sinny ny sandratany davida teo amin'ny israely raha niady tamin'ny lahy goavambe atao hoe goliata fa eto tsy goliata efa maty fo tena hoe de niady indray ny filistina sy ny israely ary davida sy ny mpanompony izay nanaraka azy de nidina ka niady tamin'ny filistina ary reraka davida makiko hatramin'ny farany le teny deverenantsika aveo ary jisbi benoba izay isan'ny taranak'ireo fahita anaty fonteny nilanja ny lefony de varana teny jatotsekely de tondra fiadiana vaovao ka nikasa afaty any davida izy fa apisay zanak' zeroya nanampy azy de namelyle filistina ka nafaty azy ary tam'zany ny olony davida de nianina taminy ka nre tsy ara mivoaka aminay ntsony ianao amin'ny ady ianao a fa andao vononao ny fahazavan'ny israely ary ny afaka zany de niady indray tamin'ny filistina mbola niady indray a niady indray tamin'ny filistina teo goba ary sy beka osatita na afaty any safa izay isan'ny taranak'iray fahita ary nisy ady indray koa tao amin'ny filistina tao goba ary elianana zanaky jareo regima betlehemity no namino any goliata gatita izay nananjara andefina takany votenin'ny mpanenina ary nisy ady any koa tao gata de le lavavety zay endratsany ka de 420 ny ratsatongony sy ny ratsatanany ary izy koa de bateraky ndre fahita ary izy niaiky ny israely ka matyny jonatana zanaky simea rahalahan'ny davida ireo efatra de taranak'ireo fahita tao agata ka matyny tanan'ny davida sy ny tanan'ny mpanompony avokoa ireo alleloia amen misy tantara miverimberina de rehefa miainao le tantara tsika zavatra miverimberina vitsivitsy ny tena retsika mandona atsika de niady aloha raha izay zany hoe misy ady zany miverimberina de tena misy ady foana lasa ndray de tonga ndray lasa ndray de tonga ndray de misy anarana miverimberina ihany koa rehefa hita de misy toerana ihany koa tanàna miverimberina gata ary misy anarana anankiray izay nampiororo ny zanak'israely taloha de zany goliata zany io misy voalaza hoe goliata gatita iza moa zany goliata gatita ny atao hoe gatita de olona avany gata i goliata avany gata nampiororony olona tena ny sitry belona mihitsy hoe zanak'israely ianao an'izany anarany zany tany hoe goliata avy any gata fa rehefa maty faly ny olona hitapitra ny ady fa tsara ho fantatsika fa mbola misy ndray goliata gatita izy io raha lahany goliata ihany io ohatrany hoe rado rakoto salama zany a de raha nanana rahalahy zany de mety rakoto salama tsy fantatro fa nanana rahalahy mitovy aminy ngeda oatra anazy tao ambadimbadika tao zao ry avana malala tokano ny ady voalohany de nidina davida sy ny mpanompony ny ady tsy niova ny anaran'ny fahavalo tsy niova ny fiavian'ny fahavalo tsy niova fa ny zavatra nitranga ny etahan'ny davida niova tety de milaza ny ten'andriamanitra reraka davida raha ny ady tamin'ny goliata davida reriny tsy reraka teo reraka ny fon'ny olona reraka saoly reraka ny miaramilan'ny israely fa i davida rery rado salama marina ka raha tsy rahakoto salama davida reriny tsy reraka rehefa tonga teo goliata
Nyaiky ny miaramila an'Andriamanitra velona. Io mbola ny velona koa mantsio a. Any amin'ny andiny faraika amby roapolo. Ilay lehilahy anankiray goavambe, le manana ratsana enina. Ny antsika zany roapolo ny ratsan-tanana sy tongotra fa ny azy 420. Any hoe manatombo. Io lehilahy io koa ny solon'ny toeran'ny Goliaty io mbola niaiky. Niaiky ny anaran'Andriamanitra velona. Ry havana malala, ny fahavalontsika tsy miova. Tsy miova vaiza ny fahavalontsika. Tsy miova ny anaran'ny fahavalontsika. Fa ny olana, ny herintsika no miovaova. Misy fotoantsika matanjaka, misy fotoantsika reraka. Tety anjaran'ny Davida ny reraka. Aiza ny Davida taloha? Nangofotra na ny olona ary nitahitany Davida andeha hiady amin'ny Goliaty. Natahotra ny olona maty ao ianao. Maty ianao izy Saoly raha makany fa io efa mpiady hatramin'izay nenany. Satria naninona? Very ny Saoly fa rehefa reraka Saoly dia reraka daholo ny olona. Fa tao ambadimbadika tao nisy lehilahy anankiray mena volo baribarimaso. Izy rery ny olona vao ositra tonga teo ary tsy mba reraka izy. Fa tena tanatin'ny fotoana fonina aminony an'izany lehilahy goavambe. Fa teto a tratra ny ady sarotra Davida. Nandalo fotoa sarotra Davida, reraka Davida. Misy olona eto androany mihaino ty toro-teny ity, reraka izany olona izany. Mpanompon'Andriamanitra ianao, olona efa nivavaka ianao. Ary io ady tsy tokony natahoranao satria ady efa natrehanao taloha. Fa tonga indray ny ady. Dia indro fa reraka i Davida. Tsy fahotana ny reraka. Tsy mahalasa ny amin'ny elo ny reraka. Fa ny olana mety mahafaty. Eo amin'ny fotoana mahareraka anao io. Ary raha eo amin'ny fotoana mahareraka anao ianao no maty, nefa mbola tsy azo antoka le ho avy a, dia sahirana. Reraka Davida. Fa ny zava-nahafinaritra dia izao hoe Andriamanitra tsy nanary an'i Davida. Afaka reraka izy, fa saingy izao efa tsy Davida reritsoniny teo. Tsy Davida reritsoniny teo. Efa nisy olona amin'izay niaraka tamin'i Davida. Efa avy tany anaty. Araka ny toro-teny ny tenentsika iny. Efa nitory an'izay tsika tete, Davida tao amin'ny Zoany Adolama. Efa tao amin'ny Zoany Adolama Davida, dia izao. Ny nataon'i Davida tao, namolavola olona izy. Namolavola olona reraka izy. Nampahery olona reraka izy. Tonga ny fotoana ny verina ny ady. Inona ny nataon'i Davida? Ny ady ihany izy a. Fa hita hoe reraka Davida. Soa ihany. Fa tamin'ny fotoana nampatanjaka azy, tsy natoritory Davida. Fa raha tamin'ny fotoana nampatanjaka azy, natoritory Davida, tsy miforme an'ireo olona ireo a, dia tsy nisy ireto olona izay tantaraina reto. Ry Zero ihany, ry Abisay, ry Joab, ry Jonathan. Eny dia tsy Jonathan zanak'i Saoly ny resahana, fa Jonathan neveu an'i Davida, zana-dralahin'i Davida io Jonathan io. Ry havana malala, amin'ny fotoana mampatanjaka anao, ataovy izay vitan'ny tananao. Amin'ny fotoana mampatanjaka anao dia ataovy izay azonao atao. Fa ho avy ny fotoana mety reraka ianao, mety osy ianao, mety antitra ianao. Soa ihany. Fa tao anatin'ny zoe Davida, natao anatin'ny mafy azy, tsy mipetraka fotsiny izy. Fa nampahery an'ireto olona izay tsy isy afa-tsy olona bokany trosa, olona malahelo am-panahy, olona reraka. Fa nampatanjahany tao anatin'ny Zoany Adolama. Alleloia. Soa ihany. Nandefa vola tany amin'ny caisse d'épargne zany Davida raha ohatrohatran'izay ny azo lazana azy. Alefa tany amin'ny compte d'épargne, tany amin'ny caisse d'épargne ny heriny, ny tanjany. Mety teny Davida tamin'izany, informe an'ireto olona reto raha dia inona ary mba soa azoko amin'ireto, tsy alako ve makay? Inona no atenako amin'ireto? Olona malemy daholo, olona reraka daholo. Tsia, ampatanjao ny reraka androany. Fa ao ambadimbadika ao, reo reraka nampatanjahanao reo ho ampiasain'Andriamanitra,
ampahery anao. Halleloia. Davida nireraka fa voalazany ten'Andriamanitra any amin'ny Soramandry tsy niherim-pony Davida rery-tsony ny ilainy eto fa niherim-pony ny mpiadiny Davida. Halleloia. Tany amin'ny Goliata niherim-pony Davida ny ilainy fa niherim-pony Davida nafindra ny tany amin'reto olo reto anatin'ny zoiny Adolama. Halleloia. Aiza moa ilay tantara misy any zoiny Adolama iny? Averisika zay rehefa avy eo. Niherim-pony Davida ary avana malala nafindra ny tany amin'reto mpiadiny reto. Halleloia. Azany mahatonga antsika mpanompon'Andriamanitra reto ndao afindra amin'ny olona, ndao zany ho ampitaitsika amin'ny olona zay ananatsika. Halleloia. Ampiasain'Andriamanitra amin'ny délivrance avy ianao, miforme avy ianao olona hanao délivrance. Ampiasain'Andriamanitra any amin'ny toroteny avy ianao, ampitao ny fahasoavana nomen'Andriamanitra anao. Tahin'ny tompo ianao, ampitao zany. Halleloia. Mba ho raisy ny olona. Tsy mety zany hoe olona tena ampiasain'Andriamanitra be nefa izy rery foana ihany. Tsika dia manana fahazarana ohatr' izao efa nitondrana mivady anareo hatramin'izay. Tsika eto tsy hoe misy fotoana mba mampianatra mitoroteny, mba mampianatra baiboly, mba mampianatra sisy. Tsika tsy hoe tapaizana fa zay kely aty amintsika dia ampitatsika. Halleloia. Zay ke misy fotoana tena tenenina nareo fa nareo reo nge tena misy fotoana nareo amin'ny groupe zay maresy nareo ndre mampahery anay. Misy fotoana tena reny mihitsy hoe misy ady lalovana. Taloha zay mitondram-bavaka anareo fa reny mihitsy nareo koa mitondram-bavaka anay. Raha tsy nentina moa nareo ny tarihana hitondram-bavaka, iza moa zany ny teo. Fa Davida reraka izy, fa raha reraka izy tsy avelan'Andriamanitra resy izy. Halleloia. Teny mbola matanjaka ho hainao, ataovy izay azon'ny tananao atao. Teny mbola matanjaka. Ozy ianao impiro tanora dia io fahatanoranao io mihitsy atolory an'Andriamanitra. Tena atolory an'Andriamanitra, mipoy an'Andriamanitra. Aza miandry anao efa reraka, efa manomboka reraka, efa manomboka mamirana daholo ty karazana retina rehetrarehetra vokatry ny fahanterana, zay ianao vanompo an'Andriamanitra. Nga ianao afaka hianika tendrombohitra, andiva afaka tendrombohitra ntsony rehefa 70 taona eo. Zao ianao mbola afaka. Fa nga ianao sy le aretina aty zany afaka ifadinao anina 7 andro ntsony. Zao ianao mbola afaka. Halleloia. Ataovy. Jesy Benota, Benoba. Zisany taranaky rehefa hita, ngeza be. Zao moa zany tsara fantatsika. Zany hoe rehefa hita zany dia taranak'olona. Ohatrany hoe zareo Rwandais zao amin'ny Afrikana, raha mandinika tsika ny Rwandais dia manana bika hafa zay mihitsy zareo. Nareo nandinika zany? Ny olona avy any Rwanda dia manana bika hafa mihitsy zareo, lava be ry zareo. Lava be daholo na vavy na lahy. Dia inona koa ny karazan'olona hitanareo hoe olona firenena hoe avo be daholo, lava be daholo? Ny Allemand zao lava. Dia amin'ny Afrikana zany ny Rwandais lava be daholo zareo. Dia ny Ghaniana ndray ngeza be daholo matetika. Indrindra ny vehivavy. Fa ny rehefa hita zany dia zao. Olona vaventy be daholo ny rehefa hita. Tsisy kely. Taloha zany olona any ino tisy? Ny olona any Nouvelle-Zélande zao, ny mponina ny Néo-Zélandais. Ohatrany ngezangeza matanjatanjaka be zany daholo zareo. Misy karazan'olona ohatr' zany, misy olona kelikely daholo. Fa ny rehefa hita dia taranak'olona zay mivoaka avy ao zany. Rehefa taranaka rehefa hita dia goavana izy zay dia vaventy izy zay. Dia mahavariana efa niady eo anoloantsika reto tsy mba misy ady kelikely zany.
arakaraka mahatonga atsika hoe mandroso de tsy misy ady kely fa rehefa misy ady zay de ady tonga de ngeza. Miona amitsika isaky ny manana ady de ny refa hita. Alleloia. Ka ijerytsika androany fa reto olo reto de avy eo amin'ny tanàna anankiray daholo ny ten'Andriamanitra ny amin'ny andininy fa 2 tam'le Samuela faharoa 1 teo. Ary ireo efatra ireo de teraky ny refa hita tao Agata. Zany hoe sady goavana zay mivoaka vao Agata ngeza be daholo. Goliath van Gata, Goliath Gadita, Jisbi Benoda refa hita. Alleluia. Ngeza be daholo. Voaka aminao ady zay mifanena amin'ireo ady ireo de tsy mba misy ady kely. Fa ny zava-mahafinaritra de zao, Andriamanitra mampitombo. Alleluia. Mampitombo ny hery aty anatintsika, mampitombo ny fiarovana aty anatintsika, manodidina atsika. De reo zany tsy resan'ny Davida reraka ato anatin'io ady io, fa rehefa tonga avy any ary ny tena loza de zao, de vakitsika io tenan'Andriamanitra io le Jisbi Benoba io de nitondra fehedina vaovao. Zany hoe niady netiny fehedina netiny amolona ny Davida tsy le talotsony fa fehedina vaovao. Niezaka ny devoly am'izao fotoana zao mitady fehedina vaovao foana. Tsy mitovy mihitsy ny fakapanahy tamin'ny taona 90 sy ny tamin'izao fotoana zao. Zao anao mijery telefona, nareo madika zany tsy misy publicité, za tsy mahita mihitsy zao hoe publicité na vary amidinao, na pneu, na vary amidin'ny olona, na pneu, na telefona, de tsy haiko mihitsy ina nidira le vehivavy miborida. Fa hividy telefona tsaratsara zay, tonga de sarina avy. Alao mividy pneu fa tena fakapanahy. Mbola ino? Vehivavy miborida, zavatra miboridana daholo. Ndray andro tena varizy vady, nahita pub tamin'ny télé, resaka ohatry ny resaka retraite, resaka ohatry ny assurance retraite le izy de aolo efa antitra daholo ngambo hoe 20 taona miboridana mitanjatanjaka. Neo izy resaka hoe mba manaova anao zany assurance, mba manaova retraite, mba manaova cotisation anao mba etrehana retraite, de fakapana daholo zay jerinao. Ho avy ndray ny ete de ho hitanao ndray fa de masonao tsy hitanao tsy zay olsina azy. De folo ry havana natapaka ny Facebook any amin'ny zavatra hafa any misy fakapana afaka entiny foana, tondra fehedina vaovao foana. Ary raha teo Davida reraka io ka tsisy nizanizy, ny raha fehedina taloha matsy efa hain'ny Davida any hoe zao ny fialana amin'io. Misy olana mitsanga taminao tena efa hainao tsy jery raha voino mitranga zao ny ataoko le rien de fa fehedina vaovao ny netin'le rehefa hita. Ny angezany tsy miova, ngeza be foana izy, fa le olana zavatra hafa vaovao mihitsy. Resaka trano sy tany de resaka sarim-bavy ndray koa manao azy. Tena enjana mahavarina satria manino ny devoly de mitady foana fehedina vaovao sy andrarahana anao mahatonga anao ho raraka. Ary zavatra tena tsy azonao atao zao ny reraka ka ianao rery, fa raha reraka ianao misy mpitondram-bavaka ianao mbola afo zay. Alleloia. Any mahatonga antsika mitemba eto am-bavaka. Tamin'ny herinandro iny tena maromaro ihany nareo nandalondalo ady tena reko, tena tsapaneta aty zany tamin'ny resaka fanaovan-tsika. Aza misalasala rehefa misy ady eto am-bavaka, entinam-bavaka ianao. Rehefa tsy resinao misy 0 ia eo misy abisay eo misy joaby eo. Alleluia. De maty le fahavalo. Namono azy. Zao ny tenen'ny miaramilan'ny Davida tamin'izany fotoana zany, aza mivoaka miady tsony ianao. Fa raha ianao ny maty de tonga de ny fahazavan'ny Israely mihitsy ny maty. Tonga satria Davida mpanjaka. Ary nanomboka tamin'izany fotoana zany Davida tsy de mandeha miady tsony, tsy de mivoaka miady tsony satria
raha ao anatin'ny ady eo tokoa ny maty ny mpanjaka dia ny firenena ray manontolo ny resy zany firenena hoe ny resy zany nge ny mpanjakany maty zany ny mpanjakany efa tonga dia efa baba. Alleloia. Fa zao ny zavatra vakiky le ten'Andriamanitra roa ny afaka zany any hoe maty zany le ray iny efa rehefa hita iny efa ngeza iny mbola vao andehanao fotsiny zany izy hoe milamy mandray tsika inona ndray tamin'ny andiny vavana ambin'ny folo amin'ny afaka zany dia nisy adinay tamin'ny Filistina tao gobo ary sy beka osa tita nahafaty an'ny safa zay isan'ny taranaki rehefa hita hitanao rehefa hita ndray safa tonga ndray zany safa ngeza be ndray fa natongavany teo ny ely dia efa teo ndray koa sy beka osa tita izay tsisa fa miaramila ny Davida nomeny Davida ny traikefa nampahereziny Davida namindrany Davida ny heriny sy ny fahaiza manaoany dia maty ndray. Alleloia. Andiny fa 9 tsy mety tapitra ny ady rehefa namalala mampahery anao fa raha mbola eto amin'ity tany ity ianao misy boky zay mivakiny eto aloha izy ny namaky rivokeny hitady tany tsy misy fasana matahotra faty le rahalahy dia andeha ho aiza anao andeha hitady tany tsy misy fasana dia misy fasana daholy anankiray ihany tsy misy fasana dia efa favy eto tsisy fasana fa rehefa anatany olona hoe atao aiza ny fatin'ny olona eto natao hohanina eo izy sy ny olona asy ala izy verina tany amin'ny nisy fasana namaky anivy eto taloha mitady tany tsy misy fasana. Nisy ady indray tsy tapitra zany ny ady nisy ady indray kosa tamin'ny Filistina tao gobo ary elanana zanaky zareo regima Betlehemita namona amin'ny Goliata Gatita izay nananjaran-defina tahaka ny votenin'ny mpanenina maranitra zany le fony zany tonga indray izy ary zao tsy iza ity lehilahy ty fa avy anakaiky ny Goliata ihany raha lampiray-tapo amin'ny Goliata avokata iny mihitsy ny tiry amboara-mielona iny mihitsy le boky le misy faty miantona amin'ny hazo natao ohatra izy tsy iza ity Goliata Gatita ity fa rahalahy ray raha amin'ny Goliata Gatita Goliata vanikata ry havana za rehefa mandinika an'Andriamanitra dia zao ny ihany ny zavatra mba hitako ry havana. Andriamanitra rehefa mitatana antsika dia mampitaitaina misy suspense zay rehefa miaraka amin'Andriamanitra ary tiako zaraina aminao zany androany raha mamaky tenin'Andriamanitra tsika any amin'ny Exodosy any amin'ny Exodosy Exodosy toko fa 7:10 rehefa namaky ny ranomasina mena Andriamanitra dia zao zavatra nitranga ozy Andriamanitra ny Egyptiana zay hitanao an'io tsy hitanao intsony rapitso lasa tokoa ary ny alina iny ankalaza pasika mantsika ny pasika atsika dia arim-bavaka amin'ny 15 avril zoma 15 avril nanaovantsika amin'ny pasika ato tokantraminay arim-bavaka izy io dia tena makivaky tany maina amin'izay ianao io tena isy ranomasina isokatra amin'izay eo amin'ny fiainanao io fiampitana. Alleloia. Rapitso izy Andriamanitra rapitso tsy hitanao tsony reo dia ny zavatra nataon'Andriamanitra dia zao tsy hoe mibatay ny tanan'Andriamanitra ny zanak'Israely dia napita ny tery-apita fa ny zavatra nataony nosokafany ranomasina le ranomasina nosokafana io io ranomasina nosokafana io tsy hoe tsy hita tsony fa teo ihany le ranomasina lasa totan-javatra lasa ohatry ny rindrina lasa ohatry ny hoe rindrina anankiroa zany mandeha koloara ianao dia ranomasina ato dia ranomasina ato hitanao eo mihitsy io ranomasina dia andeha fa misy tazomin'Andriamanitra za raha ratsika mandika izy vetrehtra tena lehibe rao Jehovah fa mampitaitaina zany tena mila fatokinan'Andriamanitra ngeza be ny nandeha teo amin'ny ranomasina mena io zao foana tsy mitsetretra hoe sao dia mba mirodana tampoka raha izao moa
azonao tsaina moa zany vakiny zany ka mora fa teneniko anao fa tsy mora nandeha teo an'izany ranomasina meny zany. Hitanao tsy nahavita niry ary Miriama raha tsy teriapita fa nitaitaina Andriamanitra reto mivavary reto vavafara zao io tsy mantsy efatratra zay raha izao moa misy olona ray ny arinany anao mazay raha izao moa io no mirodana tampoka natahotra aza mba hitako ka mahaza mba mahita aho izy raha sanatry ny vavana diny lelany ka mirodana ampatahotsy lalana le atsika loza miantona misy loza eo fa anton'Andriamanitra fotsiny za ty teny aminao androany fa fomba fiasan'Andriamanitra amty fiainantsika ty ny fahavalontsika tsy maty fa matory maty Goliaty fa mifo Goliaty resy Filistina fa mitsangana mamono miady mbola Filistina ihany mampitaitaina mandeha teo am'izany ranomasina mena zany ka natonga inona teo am'izany Ankisraely natonga tahotra foana mbola tsy misy tahotra foana raha zao mo tiany mirodana de mahatonga inona fa tonga mbola te hiankina amin'Andriamanitra foana ary nandeha lavitra ary ny zavatra tena mahavarinika rehefa tonga tokoa zavatra neritreretiny zanak'Israely le zavatra natahorantsika hoe raha zao mo ino mirodana tampoka eo vaky tampoka io raha io aiza ny tany ale vakitsika eny Exodus 7:20 adiny 7:20 ary nanentsika azy ny Egyptiana ka niditra nanaraka azy teo foana rasoa vakitsika mihitsy hoe adiny 1:20 dia naenjiky Mosesy teo ambony ranomasina ny tanany ary rivotra mahery tsy nanana nampisavan'i Jehovah ny ranomasina nandrisiny ny alina iny nandrisiny alina zany tany maina nataony tany maina hoy ny tenin'Andriamanitra nataony tany maina aiza izy teo nataony tany maina ny ranomasina ary dia voasaraka ny rano dia nandeha tany maina ny zanak'Israely ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany dia nandroso risika ihany zany fa soa ihany fa Andriamanitra nanokatra anio raha devoly nanokatra anio nirasan'ny teny ampivoanao dia fa ianao mila matoky an'Andriamanitra zay lalina sokafan'Andriamanitra hidiro fa azo atokisan'Andriamanitra fa zao ny tena olana andiny 7:20 nahita an'le ranomasina nisokatra ny Egyptiana dia lasa tsy nanana andiny 7:20 dia nanenjika azy ny Egyptiana ka niditra nanaraka azy teo avoan'ny ranomasina dia ny soavaly ny Farao rehetra sy ny kalesiny ary mitaingo-tsovaliny nahatoko be mihitsy ny Farao hoe mandehany fa matory hoe afaka tokony ho afaka nareo tsy fantany fa Andriamanitra nanokatra ny ho lasa tany maina ho an'ny zanany fa tsy ho an'ny Egyptiana ary za teny aminao teo amin'ny ranomasina mena iny nanavahan'Andriamanitra ny manompo sy ny tsy manompo azy nanavahan'Andriamanitra ny matahotra azy sy ny tsy matahotra azy nanavahan'Andriamanitra ny olony sy ny tsy olony fa ny zanak'Israely nandeha tany maina ara-dalàna fa rehefa nandeha tamin'ny fiambelana maraina dia nijery ny tobiny Egyptiana tamin'ny andry any Firaona sy ny rahona Jehova ka nampifanaritaky ny tobiny Egyptiana dia nanala ny kodiaran-kalesy ka nampasarotra ny nandehanana le kalesy ny sosa tsara iny niala ampiny hoe nanomboka ny fanaritaka lasa misy sakatsakany misy olana ohatrany lasa sy ny sosa ny di nefa zanak'Israely nandeha naniny tany maina na kalesy efa tsy dia tsara roulement reny ary sosa tsara maina na ondry efa mandringaringy reny misosa tsara reny fa retsy ny Egyptiana matanjaka be ny sovaliny kalesy tena vy fa ny esorany Jehova ny kodiarana klop tao anatin'ny fanaritaka ary zao koa nanomboka tonga saina azy hoe tonga ny ampivoany ho ny tena Andriamanitra andao andositra ny tavan'ny Israely tsika fa Jehova no miady eo amin'ny Egyptiana ho andreo miady amin'ny Egyptiana ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy 5:20 ahijiro ambony ranomasina ny tananao mankatonany rano amin'ny Egyptiana mba amin'ny kalesiny sy mitaingo-tsovaliny io le zavatra natahorana io le zavatra mampitaitaina be hoe raha sanatria mo e tonga tokoa ny sanatria na izy dia nikatona ny ranomasina raha dia ny telo mialohana iny nikatona ny ranomasina mahatao zanak'Israely zany hoe lala nitondran'Andriamanitra antsika zany tandremo fa mila matoky an'Andriamanitra isika matoky an'Andriamanitra
no tena ohatra ry tena indritry mosesy teo ambony ranomasina tana ka mikatona tahaka ny teo ny ranomasina rehefa nadiva maraina ny andro any Egyptiana nandositra akanjo nisena rano ihany dia nariny Jehova teo avoan'ny ranomasina ny Egyptiana ka nikatona ny rano nanarina ny kalesy sy mitaingitra vany ary miaramina farao rehetra zay niditra teo amin'ny ranomasina anenjika ny zanak'Israely ka tsy nisy niangany reny na dia ray azy fa zanak'Israely kosa dia tamin'ny tany maina teo avoan'ny ranomasina ary ny rano dia tonga fefo azy teo amin'ny ankavanany sy ny ankaviany. Ny zanak'Israely eny mbola tsy tavoaka ato anaty rano zay aloha zany tsara fantatsika le rano zany lavabe ny lalana dia zanak'Israely ery aloha ery tany maina fa ny tao aoriana nanomboka nikatona tsikelikely nanomboka teo amin'ny farany arina no nikatona nandeha nakany amin'ny morony. Azonao zany ny tantara zany ranomasina nikatona zany nanomboka ranasaraka ny dian'ny zanak'Israely andeha ivelony itsoka ny Egyptiana ne nikatona ihany ny rano ne ny zanak'Israely ne maina mandrapatonga ny teny zay vao nikatona tanteraka. Ary tiako atongavana aminao ary tiako atongavana dia zao raha teny ny zanak'Israely nitady an'Andriamanitra tamin'ny mbola teo anoloan'ny ranomasina mena rodorody ny Egyptiana dia nitaitaina ny zanak'Israely dia nitady an'Andriamanitra dia nivavaka mafy ohatra tsika rehefa ao anaty olana izany tsy mbola niantso etabetsika zany re dia tsy mino an'Andriamanitra ako dia manontany tena hoe izy ary le atsondreny olo reny rehefa misy olana fa itsika io vao misy olana kely na olana be dia miantso an'Andriamanitra fa tena alohan'ny ranomasina mena nivavaka ataony zanak'Israely ary tena nanao zay ahitana fitotena-tren'Andriamanitra daholo tena nanamasy tena hoe tena tsy nanaonao foly satria maninona satria ao anaty olana sokatra ny ranomasina mena nandeha tany maina fa mbola mampitaitaina tompoko ary za dia teny aminao fa fomba fitantanan'Andriamanitra zany zay nandinika hoe fa manina ho azy Jesosy raha mitrosandray inona tsy afaka toy eo azon'Andriamanitra atao nge zany inona ny zavatra tsy hain'Andriamanitra hoe rivavaka zany 5 taona lasa ohatr'izao boka nitrosa tamin'izany tsy ny fakahitana fa tsy azon'Andriamanitra ny kitiana ohatr'izao zany olana zany dia potika tao anatin'ny ray andro ny vavaha za mitenanao fa tsy tao anatin'ny ray andro namahan'Andriamanitra n'izany olana zany fa tao anatin'ny 2 taona tao anatin'ny 2 taona na ilika Andriamanitra tsikelikely savain'Andriamanitra tsikelikely inona ny zavatra mitranga inona no mahasamy hafa an'izany tamin'ny nanafahana azy indray mandeha tonga dia tsika tsotra fotsiny raha androany apoka nitrosa androany esolonamiko io ny tediavako an'Andriamanitra isan'andro azo antoka ve fa raha pitso mbola hitady an'Andriamanitra afaka ny maharary afaka ny nangididy hoy zany ohatra tsy aneo ka mandehana fotsiny loha mandehana amin'ny ranomasina mena vakio ny ranomasina mena azadino fa na dia efa tany maina rio andehananao io mbola ranomasina loza mitatao anao eto tsy hoe tsisy tsony ny ranomasina fa nitoanana misy tanana manoana tsy hoe maty Goliaty dia verin-dalana amin'izay Davida tsy mila ny Jehova tsony fa maty ny ngezandrindra misy rahalahany ao ary zany anisan'ny lesoka amintsika eo amin'ny fanompotsika an'Andriamanitra rehefa mety ny atao anaty ady moa tsika tsisy hoany za tsy nahita olety tsy mitady an'Andriamanitra hoe tao mavaka rahalahy misy namako izay maditra be zay ozy izy mantsanary eo aloha zokrady mba tena tsy mba hitao mavaka kely aloha zokrady fa tena ohatra anao na anatin'ny fahadalàna sy ny ditra dia mitady an'Andriamanitra daholo maika moa fa tsika mba mivavaka rehetra dia mitady an'Andriamanitra dia rehefa anaty olana izay tsisy client ny soirée gasy rehefa anaty olana ianao fa ianao izy tsy hivavaka fiembenana ary mety ny nataonao fa tsy efa Andriamanitra ny Andriamanitra amin'ny andro fao mamonjy amin'ny andro fao reny fa zao no tiako tenenanao vazo any ilana azadinonao fa ny Filistina mbola eo
ny natonga ny Davida tsy maty na de reraka azy mbola ny Andriamanitra ny tokiny tamin'izy tsy reraka, tamin'izy tsy reraka ny mbola Andriamanitra tamin'io. Alleloia. Ny fahavalonao tsy miova, ny fahavalonao afaka manova fedina vaovao fa ianao aza manolo ny Andriamanitra ao raha tianao matavavoaka vely. De teny aminao androany lavana malala, teny amintsika tsirairay avy amin'ity androany ity. Hoy Jesosy tsy maty raha zazavavy fa matory, fa tandremo fa ny Filistinina koa ny problème tsika koa tsy maty io fa matory. Betsaka ny olona hoe afaka narary milamima zao atao kotsomo Jehova za koa nge ohatsy nanao foana ihany. Ole olona anankiray zay misy pahera ve olona nentina mbavaka tadidiko mihitsy andro sabata ohatra zao. Zany olo zany de olona tena mbola makamano sy makafy an'izao tontolo zao. Ina zavatra nitranga nisy olana be mihitsy zay lalahy zay teto andafy problème resaka taratasy tamin'izany. Efa tena hoe tsy maintsy alefa mody efa le tena manao présence any amin'ny tany filaminana re tsy maintsy andeha mody andro sisanisaina de mody tomaly tena tamin'izay tena tenenao tena gagaby mihitsy andeha anao sabata ohatra zao tamin'izany zay mbola tsisy fandarana ohatra zao fa tamin'izany zay mbola mitory teny ohatra misy olona manana box any Madagasikara misy collection de mitambatra vitsivitsy ny olona de any zay no mitory teny tamin'izany. Gagaby mihitsy sady ohatra ny tena faly ohatra tamin'izay tena voakasika mihitsy foka satria fantatry tsara io olona io, fantatry tsara ny fiainany fa tamin'izay izy fantany efa mivavaka. Allô Sokrato aonarsea iza mivady niara-ny antso teo ahoana inona vaovao eto bavaka efa mandalo aty entina mbavaka ivavaka aveo ho anareo atsaiko any fa nivavaka izay telo menada fa tena teneko anao fa avavaka ny rehatra any tanaty tomobile nivavaka ho andro satria anao toriteny tan'ireo mpanao manana toriteny fa tena mitady anandro nivavaka izay telo menada andranomaso Jesosy ao fa voninahitra an'Andriamanitra noho ny fitantanan'Andriamanitra tsy haiko izay finoany izany olona izany fa ny finoko de zao no nivavaka izay natao nitediavan'Andriamanitra nalamin'Andriamanitra le olana fa milamina izy amin'izao fotoana zao efa zay tsisy olana zany fa tsisy tsony zany na de hoe mijerika ny fandaharatsika tsy ataony zany zany na mbo hoe tamin'izany izy misy fotoana io andro sabata io avy nyresaka adiny roa tao zany fampahery ny fampitondra-bavaka nanao voady sy ny sisa nompo anao zay Andriamanitra de ny anivany mba mizara tenin'Andriamanitra atao de meza ny namany aona koa tena reteta lasa gararasa pastera de mijery ny publication zany manao mizara tenin'Andriamanitra izy de meza ny namany de vola menamena ndray de tsy lasa pastera fa manafinaritra kirana fotsiny ty de izay lamina amizay taty ariny fiainana taloha ihany ny fiainana taloha atao inona Jesosy tsisy ilana an'izany atao inona zany hoe hiantso any rado zany andro sabata ndao hivavaka tsisy ilana an'izany ozy ny olona zao no tadidio raha nareo eto za te tena anareo betsaka taminareo nefa nahazo valim-bavaka teto izavo defa mba nahazo valim-bavaka teto mety efa maro nareo nahazo valim-bavaka hoe tamin'ny alalan'ny fiarahantsika mivavaka teto fitondrana bavaka de za misaotra anareo ary tena zavatra mety zavatra ataonareo io hoe efa nivaly mivavaka mbola mivavaka ihany efa afaka le olana efa maty ny fahavalo mbola mivavaka ihany mbola io ihany tsika rehetrarehetra reo ihany nge reo dimapolo hitanareo reo tena tsara satria zao mitadidio ny Filistinina tsy mbola maty misy taranaka Filistinina foanao ny rehefa hita tompoko de maty ny ao velona ny eo maty ny ao velona ny eo zany hoe ny olana ny ady tsy tampotry io fa raha miady ianao androany maresy tadidio fa mbola hivelona ny ady raha fakapitso fa ianao mila maresy ho ny tenin'Andriamanitra atytsika misy teny mahafinaritra eto hoe ao amin'ny Samuela faharoatoko fahadimy andin'ny fahavalo ambin'ny folo nge vakitsika
ndraiky avakitsika ny Samuela faratoko fadimy andiny fa fito amby folo nandreseny Davida ny Filistina. Koa no ndreny Filistina fa efa nosoran'ny olona ho mpanjaka ny Israely Davida dia niakatra hiady hitady azy ny Filistina rehetra. Fa raha reny Davida zany dia nidina tany amin'ny batterie fiarovany izy. Halleloia. Ary dia tonga ny Filistina ka niakaka teny amin'ny lohasahan'ny rehefa hita. Rehefa miteny hoe lohasahan'ny rehefa hita ao Baiboly, Davida rehefa makeny amin'ny lohasahan'ny rehefa hita dia zao ny aleheny, hiady ny aleheny, hiady amin'ny Filistina. Ary niakaka teny amin'ny lohasahan'ny rehefa hita. Ary Davida nanontany Jehova hiakatra va hamelony Filistina va atolotra eo an-tanako va izy. Dia hoy Jehova tamin'ny Davida, miakary fa atolotra eo an-tananao tokoa ny Filistina. Lesona voalohany, mahazo to sady mahereza manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Neny Davida tompoko dia nanontany any Jehova foana. Davida tsy niainga hiady raha tsy manontany any Jehova. Inona ny hevitra amin'izao Andriamanitra? Miakatra be zany. Hoy Jehova, miakary. Inona fikazany miakary zany? Miakatra amina toerana ambony. Ianao zany anaty ady tsy hoe fotoana eo. Mampalahelo mihitsy mahita olona anaty ady dia vome variana amin'ny zavatra. Vome ianao anaty ady dia feno anao io adevitra resaka politika, adevitra amina olona kidaladala anaty Facebook. Ny problème ankenao amianay dia hitana hoe ihany misy zavatra tsy be dia be ny zavatra tsy tokony hitako. Misy ale sarim-bavy malaza be tsy hitako rehetra tsy ny olona sasany aminareo. Misy aminareo ihanina ohatra zany zao mampionina sanatria dia mampionina commenté dia jerena le izy ny lehilahy dia lasa hita mampalahelo be hita olona anaty ady dia mbola mangatsy reny ny zavatra atao. Fa Andriamanitra miteny miakary, mila miakatra ny avon'ny ara-pananao, mila miakatra ny fiainam-bavakao, mila miakatra ny miakatra daholo, miakatra ny niveau spirituel anao, mila miakatra ny ara-pananao. Tadidio manomboka androany fa niady raha tonga tsy fotoana hidina ny ara-pananao izy fa vao hoe ampiakary ny ara-panana, ampiakary ny fotoana hivavahana, ampiakary ny feonao mivavaka, ampiakary ny tananao misandratra. Alleloia. Dia Davida, ary Davida tonga teo amin'ny Bala-Perazima ka namelo reto dia hoy izy, Jehova efa namaky ny fahavako teo androko haripaka hiparika toy ny ranovaky, ho zany nanaovany zany anaran'izany hoe Bala-Perazima. Ary nilaozany tao ny sampony ka dia lasa ny Davida sy ny olony ireny. Davida zany ry havana amin'ny fotoana miakatra eo amin'ny lohasahan'ny rehefa hita. Eo ny fotoana andresen'i Davida. Aza dinonao miakatra eo amin'ny lohasahan'ny rehefa hita, eo amin'ny toerana ahitanao an'Andriamanitra, eo amin'ny toerana misy fiainam-bavaka, eo amin'ny toerana misy vaky Baiboly, eo amin'ny toerana misy vavaka, misy fifandraisana amin'Andriamanitra, dia miakara amin'ny ambony. Aza manaiky hipetraka fa miakara amin'ny ambony. Aza mety manaiky hidina ambany ny ara-pananao fa niady izay hitanao androandro. Men'Andriamanitra fandresena ianao fa mbola iveriny io ady. Fa raha tsy miova ny Andriamanitra ao, tsy miova ny fiarahanao amin'Andriamanitra, resinao foana io. Na empiriakatra ao lohasahan'ny rehefa hita ny olana, na Filistina iza. Be da be ny anarana teo Goliata. Be dia be ny anarana afaka hita ny anarana olana, be dia be. Ary olana goavana daholo ireo sady vaventy. Fa raha tsy soloinao ny fomba fiadinao, tsy soloinao ny Andriamanitra mpitaditafika ao, dia resinao daholo izay ady tonga eo. Alleluia. Za nge ravina tena teneniko anao fa misy rahalahy zay ny arananoko an'Andriamanitra taminay. Ny antony nidirany ny vavaka efa elaela ihany zay voan'ny diabety izy. Izany ary zareo menakavy diabetika daholo. Dia nahatonga azy resahatra vavaka ozy anao inona? Satria mamely anazy dia aretina. Dia nitany an'i Jesosy dia nidelivreny retina am-bavaka. Dia sitrana tonga dia tsy diabetika intsony izy. Sitrana dia nivavaka natao batisa dia lasa diakona dia nanompo an'Andriamanitra. Fa ina zavatra nitranga? Didiko mihitsy izay teniny izay indray andro. Hitana taloha le ohatra zao za zao ohatra boka mitrosa. Dia za miteny nareo hoe tena mafy zany ady zany. Ary tena
tena ady tsy maintsy nitedavoaka an'Andriamanitra zany ary tsy vitanay mivady zany raha tsy Andriamanitra ny nombany. Za zany zao tsy afaka hiteny amin'ity sy le izy ny solana trosakely izy tsy tenaka izy tsy afaka hiteny an'izany fa amiko afaka nahamonina faty eo fa no fahasoavan'Andriamanitra tetsy zay ny traka fa io rahalahy io niverin-dalana tena niverin-dalana ry havana satria sitrana rehefa sitrana izy dia niverina nangatsitsika dia niverina tsy nivavaka nanomboka tsy nivavaka tsony dia manomboka mitady olona hoe tsy hivavaka satria zao satria misy olona maso satria ohatry zao tena marina ny olona mantsy a rehefa izay tsy dia hivavaka dia mitady antony izy tsy mba tsy izy ny amena tsiny inge tsy izy idiran'ny olona anao sy Jesosy nanomboka niverin-dalana verina mifokasikara verina misotro toka Jesosy eo inona nafaty an'izany rahalahy zany izy ianao voataona vitsivitsy lasa matin'ny diabeta verina le aretina ary verina tonga dia afo tsy haiko firy to dia maty le diabeta niakatra be ny toko tonga dia maty satria naniny le diabeta nge tsy foana fa taika ny Filisy mbola atao ihany fa natory ampatorian'Andriamanitra za teteny aminao androany ry havana malala fa ny olanao io tsy maty fa matory afaka miteny anao androany hoe lamma tsisy ilako an'Andriamanitra tandremo fa Goliata manana rahalahy ary avao agata daholo ireo io tanàna gato io zany dia tanàna tena feno olona hitanareo any Pays-Bas ny firenena samy manana ny mampalaza anazy fa any Pays-Bas Russia Brésil ny tena mampalaza andreo feno olona matanjaka mahay miady za masy taloha mijery andreny le aiady reny tiako mijery andreny taloha fa saika avy amin'ireo firenenareo daholo ny olona tena reny mahay miady hitantsika mahay miady reny dia ny Amerikanina koa zany mazava ho azy rehefa tady olona mahay mira indray anao dia efa malagasy mba efa ao anatiny aleloia mira daholo ny olon-drehetra sy ny sinoa aleloia avao agata olo tena androany ireo efatra ireo dia samby avao agata roa taona vao afaka nitrosanay satria nahoana tao anatin'izay roa taona zay ny ota zay nenanao tao anatin'ny firy taona ahoana mono tena hoe raha tsy manana finiavana mihitsy anao hiezaka hoe za tena tsy hanota ntsony fa mifoka sigara ny sasany tamitsika fa mafy miala sigara io mafy io matoy ny olona miteny ny ahy elako tsy kelikely mafy amin'izay ary tsy ala izy manao an'io hoy izy anabavy zay niarana darada efa iako daholo mitoriteny fa niaza hitanao le hoe pataloha hoe sy ny sisa elako tsy kelikely anao zany lelanao tsy kelikely le pataloha hoe taloha anao tontolo ny andro ny pataloha dia ataonao maraina fotsiny moa zany tapakandro de adiny telo sisa zay lelana tsy kelikely dia aloha tsy kelikely aloha hitanao an'izany fa zany io fahotana io le fijejojoina mbola hitanao mbola tsy maintsy mba mikarakara vatana kely fa ny ahy elako tsy kelikely dia aloha tsy kelikely raha zay hitanao fame fa tadidio Andriamanitra raha hamonjy anao tsy namonjy anao tsy kelikely dia zao zay etiko mba efa vonjeo arapisy le tompotro zao avy zay mba tsy kelikely eto sahirana antsika fa tadidio fa tsy maty ny fahavalinao fa mbola misy ny Filistina dia misy foana zany inona zany ny zavatra tiako atongavana tokony miankina amin'Andriamanitra foana tsika ny toe-ponao nitady an'Andriamanitra hatramin'izay dia ataovy eo foana hozy le anabavy adidiko eto daholo maty zany rehefa miresaka eto tsika hitanao dikany hoe rehefa hita koa dia zao ankoatran'le maha hoe niendrika vatana zany sady goava be no vavety dia ny dikany hoe rehefa hita ihany koa dia aloka na matoto amin'ny teny hébreu zany ny teny hébreu rehefa hita ny dikan'izany aloka na matoto dia jerenao tsara ngendry ambiny fa io olantsika io aloka ihany matoto misy matoto ndraindray afaka mikasika ny olona ankendain'le matoto fa misy hitanao fotsiny aloka ve dia afaka ninona afaka maninona iny amin'ny fotoana ny rehefa hita zany dia zao misy heriny izy mahavita zavatra
ary tena afaka mamono fa rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsika mivadika aloka fotsiny iny ary tsy afaka manao na inona na inona. Nisy anabavy zay teto tamin'ny efa ela be zany anabavy zany resaka tamin'navo ampaherezana dia tilo misy anankiray misy anabavy zay efa sika nigaly izy tamin'izay fotoana zay tena hoe zany tena hoe fitonanam-bavaka tena urgent tamin'izany tena très urgent efa tena fitsarana mihitsy makena fotsiny ny fitsarana misitona kely ny fitsarana dia entre n'le fitsarana malina sy le hiverina ny ariva zany ny fotoana nafahana ny fampahery tamin'izay zay nampatarako azy anabavy zay ka izy afera be mihitsy tamin'izany tao Madagasikara tao dossier ngeza be zany amina olona tena olona ambony dia io anabavy io zany nitady mpanompon'Andriamanitra dia zay tamin'izay nisy ny antso dia zasy le rahalahy anankiray zay nampahery azy andranomasika rehefa zany ranabavy zany mivavaka dia za moa zany fomba fa zarako a rehefa satria zay mba tena tsapako eny ny asan'ny nazahoako valimbavaka tamin'izany dia asaiko manao vady foana io hoe zao a teneny fotsiny fa raha afaka am'izao anao dia tena hivavaka nompo an'Andriamanitra eno izy raha afaka am'izao a dia nompo an'Andriamanitra fa fahagagany zany ry havana eretinao any avokany zany olo zany efa niteny zao zany mahare zany tonga dia vidana kidoro aseo mividy kidoro ny olona tonga dia tena ny tamora fa tsy maintsy midika ry andro na rehefa tsisy hevy ty tsy maintsy midika ry andro na dia ray volana fa vidana kidoro hoe kidoro atorina ny amponja zany efa zay le izy zay mbola samy teny tamin'izany zay ny tenin'ny avoka fa ny tenin'i Jesosy mbola mila ilotsika raha androany ianao mino dia hita ny voninahitr'Andriamanitra. Alleluia nivavaka verina tamin'ny fitsarana tonga dia ohatran'izay aloha ny atombohany ohatrany hoe misitona ohatrany hoe nahazo fahafahana vonjimaika daholo zay dia hoe misy fitsarana indray amin'ny ohatra hoe afaka ray volana dia ino dia efa afaka lody tsy ilaina le kidorana tamin'ny mora. Alleluia fa zao ny zavatra nampalahelo tamin'ny olona io mbola loza mbola ino moa zany mbola sazo miantona mbola ho avy ny fitsarana fa le androany fa mitsorana fotsiny ary fomba an'Andriamanitra io satria zao raha tonga dia nafahana dia fantatr'Andriamanitra nytoetrantsika olombelona fantatr'Andriamanitra nytoetrantsika olombelona fa nitorotorona tamin'ny fahotana dia tsy maintsy dia hiverina ny amin'ny fahotana fa noniny zavatry ny miantona eo ambony lohantsika dia mahatonga antsika atahotra an'Andriamanitra mahatonga antsika ila an'Andriamanitra dia mahatonga antsika za Jesosy tena mila anao ahy na hanomboka ny lamindamina amin'ny fiainan'ity inona amin'izay no nataony nefa izy atao tamin'izany vita aloha iny nangeta eto ndao manao alim-bavaka dia makany an-tranonay manao alim-bavaka makany an-tranonay manao manaovana alim-bavaka fivadikanina ao an-tranonay manao fivadikanina ny tranonay mantsy efa hatramin'izay ohatra zany dia tena day andro amin'izay tsy enoenontsolo le olana lamindamina le olana ny inviteny amin'izay zay menakavy anareo hoe mba afaka tonga raha riva mba hisakafo any an-trano mpanan-kareny zany amin'izany lasa tany amin'izany tany amin'izay zay nanomana ny sakafo be lehibe inona ho azany moa zany ny antony hoe sakafo ty isaorako anareo izy isaorako anareo tamin'izay rehetra nataonareo fa izao mahafinaritra ny vavakintsika mahafinaritra ny fiarahana fa za io komantsy izy manana didany amin'ny fiangonana misy azy ny sisa dia miara-manompo an'Andriamanitra atsika fa mba mety tsy dia ho hitanareo tsony fotsiny dia zay nanaovana ty sakafo te mba ohatry ny fanaovam-beloma sy fisaorana anareo eve eo atahitra be zay mivady tany eve ty fanaovam-beloma fa inona ny olana le izy tsisy olana fa ny filazantsaratsika olana ohatry ny fefe atsika zany ohatry ny asa manao an'izao tsika tsy manao tsika tsy mihinana biby maloto tsika tsy manao jejetra tsika tsy manao tsotra ohatry ny feno an'izany ohatry ny ozy ny olona tsy mety amiko nefa izy mety tamin'le olona tamin'ny voalohany izy keneteny ary io ke mitondra vaholana tamin'ny fiainatsika za teneniko anao fa raha tao anatin'ray andro nanafan'Andriamanitra ny trosanay hoe mivavaka zay 17 marsa tamin'izany nanao sabata voalohany ohatr'izao 17 marsa 2019 dia 17 marsa 2020 dia 17 marsa 2021 dia 17 marsa 2022 dia 17 marsa 2023 dia 17 marsa 2024 dia 17 marsa 2025 dia 17 marsa 2026 dia 17 marsa 2027 dia 17 marsa 2028 dia 17 marsa 2029 dia 17 marsa 2030 dia 17 marsa 2031 dia 17 marsa 2032 dia 17 marsa 2033 dia 17 marsa 2034 dia 17 marsa 2035 dia 17 marsa 2036 dia 17 marsa 2037 dia 17 marsa 2038 dia 17 marsa 2039 dia 17 marsa 2040 dia 17 marsa 2041 dia 17 marsa 2042 dia 17 marsa 2043 dia 17 marsa 2044 dia 17 marsa 2045 dia 17 marsa 2046 dia 17 marsa 2047 dia 17 marsa 2048 dia 17 marsa 2049 dia 17 marsa 2050 dia 17 marsa 2051 dia 17 marsa 2052
ohatry ny androany zany amin'ny andro nanaovana sabata voalohany teo amin'ny fiainay ka raha nylahady iny ny lamina tena teneko anao zay sabaty zany fietritanay zany sabaty zany rehefa nipotsampo taloha zarotra matatatra ny devoly ve zany sa iny zany sabaty zany sekta ozy ny olona fa maninona reo lasany amin'ny sekta raha nylahady iny de ny lamina ny olona mba marina mafy raha ny ala sekoly lahady mety efa mpampianatra sekoly lahady aho ohatry zao fampianatra Jesosy zazakely magy ohatry zany fa inona ny zavatra nitranga nomboka nataon'Andriamanitra mihitsy izy nge fiarahantsika amin'Andriamanitra ahitantsika misy herin'Andriamanitra miasa ahitantsika herin'Andriamanitra miasa fa tsy ahitantsika faolana ianao aza miteny hoe tsisy valimbavaka fa io tompontrosana ny emitra ny andro io dia efa valimbavaka io ary Andriamanitra efa miasa io ary ianao aza matahotra fa io tsy maintsy tena mivatateraka io fa misy fitantanan'Andriamanitra tsika io zay anabavy misy anabavy zay ndray nanana olana be mihitsy seka ny atramanaina seka ny vonon'ny olona teto andafy to de ndreseka tamiko de ny amo zany de tsotra ihany andao hivavaka andao anao sitrapon'Andriamanitra andao hitady ny tavan'Andriamanitra anabavy ina de efa lehibe de tena mahavarinany tena mbola tena resiny daholo nareo resaka hoe fampidirana vatana zany de fa ny tena anazy hoe ranabavy ovay io fa tsy ahitantsika an'Andriamanitra io fa miatra manaina ozy ianao anomboka ny vavaka aloha zay anao vanalim-bavaka inona de lamina le olana eo am'izay novainy am'izay ny photo de profil mbola tsy nahita sorta foy ohatry zany atao amin'ny fiainako tsy mbola nahita fa zany sortana vehivavy mety avivavy foy ohatra am'izany nefa zany efa nahazo taony zany raha matoa zany kaka be mihitsy nahitany photo de couverture zany photo de profil tena hoe collection na sorta tsy mbola nahita foy ohatra zany zatra sorta tena hoana zany de ny olana nefa tam'izay izy eo ampetsona ana mihitsy ka nahitako an'le photo de profil any niatso anana izy misy olana be mihitsy tena de tantarainy teo le olana ho aho izy ianao ry havana fa tena olana be dehibe nitambatra anatin'ny ray andro raha tamin'io andro ny Davida io zany de reo Filistina efadara eo niara-tonga andray andro daholo niara-tonga andray andro satria reto olona efatra tantaraina tao amin'ny Samuel faharoa toko faha 1 vakiko teo tonga tsy kelikely fa reny zany anabavy zany tonga andray mandeha daholo problème maro seka lasa 4 mi zany olo zany seka tena hoe tena voaroka tena tsy tena olana zany zao ny teneko azo voalohany orana bavy fa ino ty zavatra ataonao ty zao ve ho any zavatra nyresahatsika zao ve ho any zavatra nampinanao fony ianao mbola atao anaty olana de ianao va metritra ahitanao an'Andriamanitra zao tsy fahamasinana misy iny aminao zao tena atahotra tena fona amin'Andriamanitra tanto mba hipepao amin'Andriamanitra ndao hivavaka tsika esoriko sa de zao de nesoriny ohatran'ny tsy teo le sary de novaina sarina ohatra ny baiboly tenin'Andriamanitra inge zava-dehibe le hita maso fa zava-dehibe koa ny any amin'ny tsy hita maso tena esoriny ohatran'ny tsy satria manino satria tena tonga ny olana ny fota hoany tanatin'ny ray andro le olana be dehibe niara fota amin'le sorta kely ozy anao tsy sidy fampidirana zany fa tsy te hitenanao koa hoe andramoka izao tsy te hitenanao hoe andramoka izao ozy ana ina koa ny fampidirana sorta foisiny olana andramo ary rehefa aveo andramo de hitanao fa niarany foto anatin'ny ray andro karazana olana midao aitsika ny bebao hainao esory io aza manao mihitsy de nanao alim-bavaka izay menadata am'izay nanao alim-bavaka tam'izany mbola manana hery de anao alim-bavaka ny amin'ny Jesosy ohatranao fa ny alim-bavaka ny ampitsonino izy ianao ohatry ny hoe nofo le omaly ohatry ny hoe le olana be dehibe mitsanga ma efa nampitomy efa tena tsy hitantsony ohatry ny tsy teo ny savasava ho azy daholo savasava ho azy daholo
mahavarin'Andriamanitra tonga de ny lamina tonga ary tsy vitan'ny lamina fa tonga de lasa nisy fitahina be tonga de nandrandraina tamin'izay fotoana de tadidiko mihitsy tonga de nisy tena lova be tena nandrandraina voaka ny didy ny ampisiny daholo zany a hoe ty zavatra ty zany ohatrao ty tonga de faly be izy nyjorivavolombelona fa ny tena zavatra nampalahelo koa de zao sady nyjorivavolombelona izy ryavana no nanao velomana saranatanato sotranao mihitsy fa tena na de ohatry ny zanako ary anao tena ohatry ny ray aman-dreny koara-panahy ao tena misotranao tamin'ny torohevitra fa zao maherezy nareo vady kely amin'ny asan'Andriamanitra izy maherezy nareo vady amin'ny asan'Andriamanitra tohizo ny diatsika tsy anohitsony izy manao an'io a tohizo ny diatsika jesosy aminy atsika tohizo ny asan'Andriamanitra torare vady fa mafinaritra za tsy de ho hitanareo eto satria ny adidy amanandraikitra na ataony veloma tamin'ny fomba ofisialy zay mivady tamin'izay ary niaraka tamin'le veloma afaka herinandro verina le sorta kely verina le sary verina amin'ny lolony le sarina izy manao sorta kely zany esoriny tsy amiantsony zao ry avana malala zazo nareo esorina tsy ami tsy olan'izany zazo nareo tsy enona tsony fa le Andriamanitra mitondra fandresena teo amin'ny fiainanareo namotika an'ireo filistinareo aza misaraka amin'io nareo fa tandremo a fa reo filistinireo tsy maty reo fa matory tsy maty reo fa matory aza misangisangy ndikan'izany gata zany de hoe fa miazam-boaloboka fa miazam-boaloboka ndikan'le teny hoe gata zany a fa miazam-boaloboka de mahavariny misy irandrija lasony lehibe zay meo fitsapana meo fitsajana mba hijoro amin'ny fotorotoro de zao rehefa tonga ao amin'ny teny voatra oliva ao Getsemane a ny teny ny ao Getsemane ao am'le saha anankiray misy famihazana oliva presenao ny oliva de mamoaka menaka oliva fa ny gata ihany koa de famihazana ranom-boaloboka ary ny olona rehetrarehetra ny lozika ny zavatra ny fiainan'ny olona rehefa eo anaty ady de mitady an'Andriamanitra daholo tsisy tsy mitady an'Andriamanitra tsisy fa ny zava-mahafinaritra reny zavatra reny ndraindray ataon'Andriamanitra tonga mifony olana mba tonga atsika ninona mba tonga atsika indray andalo famihazam-boaloboka de amoaka divay tsara amoaka an'ilay divay tsara karazana ny ady a tsy voatery ratsy fa be de be ny olona naverin'Andriamanitra tao aminy tamin'ny alalan'ny ady tamin'ny alalan'ny ady no natonga ny olona niverina nalahelo an'Andriamanitra sy ny fomba an'Andriamanitra za te teny aminao androany aza miandry averin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny ady andao tsika alleloia raha mety zao ny fiainanao efa mba nety ny valobavaka efa mba miposaposaka ny valobavaka za te teny aminao androany da io ararotintsika no militady an'Andriamanitra bebe kokoa fa zao ry havana ao ambadibadikao a misy fitiavan'Andriamanitra atsika ngezabe tsy mampania an'Andriamanitra ny mamoa filistina ray mba tonga anao hiverina hitady azy amin'ny fona rehetra efa fantatra nge no avy ny filistina io e fa potikio raha miona amin'ny Jehova e fantatra nge no avy ny olonanao io e fa potikio potika tena potikio raha vo miona amin'ny Jehova ary ianao kosa atsika potika raha tafasaraka amin'ny Jehova ny tanjon'Andriamanitra de zao fitiavany anao tsy mampany azy mamoa filistina anankiray de taitra amin'ny torimasom-panahinao ianao de mitady an'Andriamanitra reo de miverina mivavaka be indray ianao inona ny ao ambadika zay potika ny olana raha misy amintsika eto androany ohatry ny fo zany ny filistina zany ty ndray misy olana ngezabe tsotra ny fanafodiny io ndana amboary ny fandoliana rehefa amboarinao ny fandoliana de davinay ny Andriamanitra zay hitanao ota ve hiakatra ve za ndana ozy Jehova miakatra amin'ny lohasahan rehefa hita miakara de ianao koa miakara fa rehefa miakatra ianao de eo ana amin'ny rehefa hita ianao fa ny rehefa hita tsy maintsy raraka eo anoloanao satria ianao tsy miakatra rery miaraka amin'ny Jehova Andriamanitra maherezy hotahin'Andriamanitra re tsika tsirairay avy misy
efa vakiko tengavany a Samuela faharoa. zao zavatra nataony Davida rehefa teny am'le iady amin'ny Filistina izy iady am' rehefa hita nanontany an' Jehovah izy hiakatra ve zany de tonga fandroandray ny fahavalo a andiny faharoa amby roapolo ame Samuela faharoa toko fadimy andiny faharoa amby roapolo ary niakatra ndray Filistina ka niakaka teny amin'ny lohasahan rehefa hita ary nanontany tamin'ny Jehovah ndray Davida de nyvariny aza mandeha fa ho didino avy any arina izy ka ho tonga eo aminy ianao eo amin'ny tandrifiny ny hazo balsamo ary raha toka mahare figodingodin'ny olona eny amin'ny tendrony ny hazo balsamo ianao de faingana fa am'izay no efa niainga mialohanao Jehovah melo miaramila amin'ny Filistina ary de nanao araka izay nandidiny Jehovah azy Davida ka tena mely ny Filistina hatrany Geba ka hatrao amin'ny akaikin'ny Gazera. Ny tanjony ny zava-dehibe nanantsika fandresena de fanaovantsika ny sitrapon'Andriamanitra ihany zay lazain'i Jehovah ary tsy azo atao hoe tsy enjery io tsy enjery maimbo izy tsika taloha hoe atao privava fotsiny mila miaina misy fotoana averan'Andriamanitra miakatra mandana miakatra de voloy misy fotoana izy Andriamanitra hoe aza mandeha aloha mandana ho didiny fotsiny fa zay lazain'i Jehovah no ataotsika be de be ny olona mahafoloa vavaka mahafoloa zay asen'i Jehovah ataony tsisy ataony zay asen'i Jehovah tsy ataony de ataony de rariny raha mahita ianao be de be olona mivavaka resy anaty ary reny fa fambaraka ao an'Andriamanitra reny satria resy le olona nefany tsy tokony ho resy ianao io tsy tokony ho resy na ifoy impireo Filistina tsy mbola nisy fotoana raika na resen'ny Filistina ny Davida satria nahoana satria Davida tsy nanolo ny fomba fiasany fa Davida ry havana de zao foana ny anazy zay lazain'i Jehovah de ataoko zay asen'i Jehovah ataoko de ataoko anompo an'Andriamanitra ity an'Andriamanitra zay rehetra nasen'Andriamanitra nataony de nataony ary reny no nitondra fandresena akatao avy ny didin'Andriamanitra mitiavan'Andriamanitra ataovy sitrapon'Andriamanitra fa raha oviana na rovintsika hiala eto amin'ity tany ity ny ady tsy maintsy misy ny fahavalo tsy maintsy misy ny Filistina tsy fongana fa ny Filistina misy taranany foanao ary ny devony mbola tsy reraka mitondra ady eo amin'ny fiainatsika fa na ady zato na roany zato na arivo manoloana anao ny Andriamanitra tsy miovy maly an'io mandrakizay ny herin'ny nomeny anao ampiandresenao ny fahavalo ataovy zay aseny atao ndao tsika tsy hisaraka amin'Andriamanitra mety ny atao miraha amin'Andriamanitra tsy mety ny atao miraha amin'Andriamanitra reraka ianao miraha amin'Andriamanitra matanjaka ianao miraha amin'Andriamanitra aza misaraka aza manao veloma ny fanatrehan'Andriamanitra zany ianao fa miraha amin'ny fona de tahiny tompany antsika tsirairay avy de mahay resy fa za matoky fa voarainao zany afatra zany manaritra zay fanandrevanambavaka resitrana tamin'ny aretiny nareo zao tsy tokony hiverina aminareo tsy nio aretiny io fa matoy mbola miverina de ny fondray ny Filistina de satria anao ny verin-dalana satria anao nangatsika satria ny zavatra nananarana anao taloha de verenanao ataondray de tonga ndray le lehilahy manana tanana efatra tanana enina ny ratsy aloha ny tenin'Andriamanitra jerenao tsara no dininy fa Samuela faharoa fa raiky amby roapolo andininy fa roapolo teo ary nisy ady tao agato de nisy lava vety zay endratsana ka de efatra amby roapolo nisan'ny ratsan-tanany sy ny ratsatongony ary izy koa de mba teraky ny rehefa hita de niaiky ny miaramila an'Andriamanitra velona de nisy tantarany veriny efa niaiky an'ireo miaramila Israely Goliata taloha de mbola niverina ray io nanao ny asan'ny Goliata ravana zay nananaran'Andriamanitra anao ny fitondratena nahitan'Andriamanitra anao halleloia io ny tokony hitsenanao ny fahavalonao na roviana ho avy ny olana roviana ho avy ny fahavalo ianao tsy miofo ianao makatoa an'Andriamanitra foana de tsy maintsy raraka eo an'loanao foana ny fahavalo na roviana aza manaiky resy fa ianao tompona andraikitra sy tompo tsafidy amin'ny fandresenao na ny faharesenao ho tahin'Andriamanitra retsika rehetra mila favorainao zay afatra zay samy tahiny tompo samy mahery tsy miova Andriamanitra tianao foana izy ary mbola volona ampandresanao foana izy ivavaka tsika am'izao fotoana zao mbola zany ten'Andriamanitra izany Jesosy io misaotra anao zay makasitraka anao satria voalaza tetondray ny afatra ao Jesosy androany Jesosy tena hoe ampianaro zay
ampianary isan'andro isan'andro mba hatonga hoe andresy foana zay zavatra mivoaka, andresy foana na inona karazana fahavalo, na iza karazany miaramila amin'ny Filistina tonga eo Jesosy eo dia ome fankatoavana izahay, ome fitiavana anao dia ho mpandresy mandrakizay misaotra Jesosy ahy. Ampianaro reto vahoakanao reto, ampianaro itianao, ampianaro ankatoanao, azavenanao manamaivana ny famonjena zay efa nomenao Jehovah Andriamanitra. Ataovy mitoy matahotra anao foana amin'ny tahotra siovotra, amin'ny fankatoavana anao, amin'ny fanajana anao. Zany Jehovah Andriamanitra. Halleluja. Zany Jesosy ahy no ietsenanay ianao, ny toe-ponay 5 taona lasa, ny tahotray tamin'ny 5 taona lasa dia mbola tahotray ianao foana, mbola tahotray ianao na mbola 50 taona tsy ho avy ianao. Mataho reto mpanomponao zay efa naray valim-bavaka mba hiverina amin'ny toe-po-toe-panahy nanaisan'ny valim-bavaka, tsy ala amin'izany toeram-pandresena zany fa fandresena nomenao anay, fandresena mandrakizay. Ny fahavalonay mety mifo fa fandresenay tsy matory na roviana fa eo aminay foana ny fandresena. Manao ny dera ny aja ny sotra sy ny voninahitra efatra amin'izay ka ho mandrakizay. Halleluja. Efa ngio ny tsirairay avy isa-tokatrandro dia ome fandresena efa nosorana ho mpandresy izay dia ho mpandresy mandrakizay. Tsy voaka mpandresy ao alohanay mandrakizay ny fahavalonay fa ho tehirizinay ilay fehidina dia sabatry ny fanahy dia ny tenin'ny fahamarinana izay nomenanay fahamasinana avy aminao Jehovah Andriamanitra izay toeran'ny fanahinao masina. Misaotra ray eo dia voasisatana fahatro amin'ny rahan'i Jesosy tsy afaka hitsaingo ka na dia litera ray tamin'izay nafaviteto azy fa amoa avy zato eny amoa anatin'ny fonay tsirairay avy eo amin'ny fiainanay amoa avy zato eny. Misaotra Jesosy. Halleluja. Amen. Anao irarantsika farany maranantsika fotoana eo paresy ianao paresy ianao halleluja. Eo atsika kinana faraparany
voasoratra ho anao mifaneseny efa eny fa izy mpamonjy anao tsy afo ianao ratizay tete ilaza aminao izy fa mbola miandrana efa mpandresy anao fa mbola andresy anao tazomy jesosy tazomy le trevo efa araka namelana asa miova andresy anao mbola andresy anao namonjy iasy efa voasoratra ho anao mifandreseny efa eny fa izy mpamonjy anao tsy afo ianao ratizay tete ilaza aminao izy fa mbola miandrana tokony andresy foana ianao mandana dia mandresena tianandro mandresena voasoratra ho anao Sabi na Andriamanitra resy zany ianao. Halleluja. Famita iny tompo a rapitso alina amin'ny latsinainy alina tsika misy amin'izay ny fandarana vavaka fiambenana. Famita ny Andriamanitra misotranao na hatrany hatramin'ny farany a mbola sokany amin'ny roan'andro zany Jesosy a dia raha amin'ny latsinainy alina tsika eo aneto a ao anaty vavaka fiambenana sotranao tamin'ny faharetana dia mino fanapahirianao ny fotoana teto androany a. Samita iny tompo a samy mahery a na iny Jesosy daholo.